الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نرحب بالاخوه والاخوات، جزاهم الله خيرا، ونسعد بكم في هذا الصباح الجميل. Nam aorian'ny dera sy voninahitra lehibe natolotra ny Allahu subhanahu wa ta'ala, dia avy hatrany izy manolotra teny fiarahabana fa fampaherezana ireo rahalahy sy anabavy nanatrika zao fiofanana zao natao izao. ونشكر الاخ على حضوره، يبدو انه هو الاول الذي حضر مبكرا. Ary miala tsiny ambarany raha ohatra zay tondro rahalahy ity izy mendri-piderana satria izy voalohany no tonga ambarany. رايته انا هنا مبكرا. الاسم الكريم، ما هو اسمك؟ منير. منير. علي. منير علي. نعم. انار الله قلبك بالايمان. Na Munir moa anaranazy izay midika hoe fahazavana, engany Allahu azza wa jalla hanazava fonazy amin'ny fitiavan'ny diny islam. ورايت ايضا بعض الاخوات، لكن اعرف ان جاء ايضا مبكرين معه. Ary ohatran'izany koa mbarany natazana andiana anabavy maromaro zany tonga voalohany teo ke mendri-piderana daholo izy ireo. نشكرهن، وهو على اهتمامه بالوقت الذي هو حياة المسلم. Masha Allah, mendri-piderana izy ireo satria saro-piaro amin'ny fotoana, satria fotoana dia fiainana raha ohatra fomba fianarana islam no jerevantsika. الهيئة العالمية للتعريف بالرسول صلى الله عليه وسلم ونصرته نشأت بعد أحداث الدنمارك لدفاع عن النبي صلى الله عليه وسلم، بعدما أساء الدنماركيون في صحيفتهم على النبي صلى الله عليه وسلم. Io fikambanana izay iasana io dia mitondra koa zany karazana vavolombelona izay nisy hoe tany Danemark, izay fomba izay nanaovandreo ireo zavatra mamoafady mahakasika Rasoly sallallahu alaihi wasallam, ke mety velariny eo angambany ahoana zany fomba nataondreo niary mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولدينا بعض الحقائق. الحقيقة الأولى أن هناك قضايا معاصرة اهتمت بها السيرة قبل 1400 سنة، قبل أن يهتم بها الغربيون قبل 60 سنة أو 70 سنة. Ary mahasamy teny angamba zay fa misy zavatra maro izay lazain'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam tao anatin'ny siratu nabawi, hitantsika moa zany ao anatin'ny bokyny siratu nabawi, mendrika amin'ny ankitiny ary miexiste amin'ny vanim-potoana misy antsika zao ty. مثل قضايا الاهتمام بالمرأة، حقوق المرأة، حقوق الطفل، والبيئة والحيوان، وحقوق غير المسلمين. Na anisan'zany angambany hoe tamin'ny vanim-potoanany Rasoly izy de efa saro-piaro mihitsy hoe tokony manana fahasarotam-piaro antsika amin'ny vehivavy, amin'ny resaka zony ankizy, amin'ny zon'ireo mpiray vodirindrina na de ireo olona tsy mpino islamo aza. سنبدأ بها ونقدمها على أنها من سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني هكذا نعرف بسيرة النبي صلى الله عليه وسلم، أن هناك أحاديث من حياته تبين أنه نبي رحمة. Masha Allah, amin'ny alalan'ireny zavatra tenentsika reny dia horaisitsika tsirairay ary azotsokatsika amin'izany koa angambany le hoe fampianarana izay nandesin'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam amin'ny alalan'ny zavatra miseho amin'ny vanim-potoana misy antsika zao ty. ونختصر ولا ندخل في التفاصيل. Ary antsika angamba mety tsy hivelatra be fa hoe angalaintsika antsipiriany tsikelikely ihany. لأن بعض التفاصيل قد تشتت غير المسلم ويدخل في أسئلة تشتت عن الموضوع. Satria raha ohatra hiditra andalina be tsika sao de ho very amin'ny farany. وهناك بعض المواضيع قد تسبب خلاف في دعوته أو تبليغه عن الإسلام. Même na raha ohatra miditra andalina be koa tsika, possible apetraka problème amintsika, manjary mampiteraka fisaraham-bazana amin'ny endrika fanolorantsika io dawan'ny islamo. لذلك نعطيه الإسلام مختصرا. Ka noho izany angamba ny ataontsika amin'ny endrika zay farany fohy, farany tsotra indrindra fanazavana azy. تعرفون الشيخ أحمد ديدات رحمه الله؟ Moa ve fantatra anareo Sheikh Ahmad Didat rahimahullah? سمعتم به؟ Eninareo mahakasikasika azy? والأخوات سمعتم به؟ Raha nabavy ajaina isany, eninareo hoe mahakasika Ahmad Didat rahimahullah, Sheikh Ahmad Didat avy any Sud Afrique? كان سود أفريقي. نعم، معظم الأخوات لم الذي كان يناقش النصارى ويناظرهم بقوة مع علمائهم Izay وقساوستهم. Fantatra antsika fa izy angamba nanao débat maro samihafa mihitsy amin'ireo olona mpitari-pivavahana kristianina. Ahmad Deedat رحمه الله. رحمه الله. لا نحتاج أسلوبه في الهجوم، نحتاج أن نبين فقط الإسلام نقيا دون نقد الآخرين. Ka atsika angamba nambariny eto io tsy de hoe mijery le fomba fentiny Ahmad Deedat niady nanohatra ireo olona hafa, fa atsika kosa mijery fanazavana islam amin'ny endrika farany tsotra, ahoana zany any ampitatsika azy amin'ny kafa izay tsy mpino islam io. أحد غير المسلمين قدم له المصحف وقرأه، وحينما قرأ أول آيتين من سورة البقرة أسلم. Misy aza misy anankiray amin'ireo olona tsy silamo, raha toa ka nisy olona zany nanolotra io moshaf io taminazy izy, koa fa tonga teo am-pelatanany zany moshaf zany, dia namaky andininy masina voalohany sy faharoa ao anatin'ny Sorat al-Bakara, dia niditra islamo avy hatrany izy. ما هي أول آيتين من سورة البقرة؟ Raha napetraka fanontaniana antsika, inona moa le aya anankiroa voalohany ao anatin'ny Sorat al-Bakara? بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى. ماذا تعني لا ريب فيه؟ Midika ino ary le dikanteny hoe لا ريب فيه؟ Tsy misy fisalasalana. لا تردد فيه كما أراد الشيخ. ولا شك. ولا شك فيه. لما قرأها هذا الغربي الغير مسلم قال: هذا من عند الله. Ke olona izay avy any tandrefana izy io, ambarany tsy mpino islamo, raha ohatra ny tolorana boky masina io, tonga amin'ny andiny masina hoe لا ريب فيه, tsy misy fisalasalana ao anatiny, avy hatrany izy resy lahatra fa ty boky ty avy amin'ny الله عز وجل, ka nanjary niditra ao anatin'ny finoana islam izy. لو كان مؤلف بشري قال: هذا إيميلي، إذا كان هناك أخطاء سأتلافاها في الطبعة الثانية، هناك بعض الأخطاء الطباعية، هناك بعض الأفكار سأتراجع عنها وأتركها وأعدلها في الطبعة الثانية. لا، الله سبحانه وتعالى قال: هذا الكتاب لا ريب فيه ولا شك ولا تغيير. Mazava ho azy, ambarany fa raha ohatra hiezaka nataony zanak'olombelona zany boky zany, na hoe soratra zay aparitaka ny zanak'olombelona, par exemple ny email reny ambarany, na hoe boky ny soratan'ny zanak'olombelona, raha toa ka misy fotsiny fanavoazana amin'ireny, automatique maro zavatra miova ao anatiny. Fa الله عز وجل kosa eto angambany midera mihitsy boky izay namboariny, teny hoe لا ريب فيه, tsisy fisalasalana ao anatin'ny boky zany. واضح؟ Mazava tsara amitsika. مزافة. Mazava, mazava, ما شاء الله. لأن الدخول في التفاصيل يشتت ذهن المتلقي. Nam ke idirantsika ohatra hoe, raha ohatra idirantsika hoe tsirairay mihitsy ambarina izy io, manjary mampiteraka fisavoriatana ao anatin'ny jerintsika, fa aleo angamba ngalaintsika amin'ny endrika farany tsotra ndraiky farany simple indrindra. ترجمة تبعي. طيب شيخ، جزاك الله. جزاك الله خير. سنبدأ بموضوع يشترك فيه الغربيون معنا، وتكلم عنه الرسول صلى الله عليه وسلم قبل 1400 سنة. Voalohany ambarina antsika hijery zavatra izay idiran'ireo olona tandrefana ao anatin'ny finoana islam, nefa ny Rasoly صلى الله عليه وسلم de efa nampilazany zany hatrany na de trany aza tamin'ny vanim-potoana izay nisy azy, zavatra zay mety misy tsy fisarambazana entre antsika ndraiky ireo tandrefana tam'izany. وهو اهتمام الرسول صلى الله عليه وسلم بالبيئة والخضرة والنماء والماء الذي حولنا والهواء. Eto angambany antsika hijery ambarany fa hoe karakory zany hasarotam-piaron'ny Rasoly صلى الله عليه وسلم am'ireo zava-maniry ndraiky amin'ny endrika farany tsara, amin'ny rano sy amin'ny vato sy ny zavatra izay hitantsika amin'ny tableau eo zao. ثم أيضا كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم رفيقا ورحيما بالحيوان. De hitantsika ihany koa angamba fa karakory nataon'ny Rasoly صلى الله عليه وسلم nanana hindra fo am'ireo biby. وأيضا عن حقوق المرأة في الإسلام، وكيف أن الإسلام أعطاها مكانة واحترام قبل 1400 سنة، والناس النصارى واليونانيين والرومان والإغريق، الحضارات السابقة، كانوا لا يحترمونها وبعضهم يعتبرها شيطان. Na ohatran'izany koa angamba ny teboka fahatelo anisan'ny zavatra ianarantsika hoe karakory zany nameza finoana islam sy Rasoly صلى الله عليه وسلم zony vehivavy fa ela zay, fa presque 1400 années lasa zay, nefa ny tamin'ny vanim-potoana io ireo olona tandrefana rehetra dia nanitsanitsaka mihitsy zony vehivavy io tamin'ny vanim-potoana zany. وأيضا كيف عامل النبي صلى الله عليه وسلم الأطفال. De ohatran'izany anisan'ny teboka angalaintsika, ahoana nataon'ny Rasoly صلى الله عليه وسلم nena. Ampahendrena sy ankatiavana ireo ankizy, niaraka tamin'ny ankizy kely. وكيف عامل غير المسلمين. Dia ahoana koa nataon'ny Rasool sallallahu alaihi wa sallam niara-niaina tamin'ireo olon-kafa tsy mpino Islamo? اهتمام الرسول صلى الله عليه وسلم بالبيئة. Ke voalohany angamba ny antsika dia miteboka voalohany hoe ahoana zany hasarotam-piaron'ny Rasool sallallahu alaihi wa sallam manoloana an'ireo zava-maniry. علم أتباعه صلى الله عليه وسلم أنه من واجبهم الاهتمام بها وحمايتها فقد استرعاهم الله ووضعها أمانة عندهم. Aha. Nampianatra Rasool sallallahu alaihi wa sallam ireo olona mpanara-dia fa obligatoire amin'izy ireo dia manana hasarotam-piaro amin'ireny zava-manirin'ny Allahu azza wa jalla sy ireny zavaboarin'ny Allahu azza wa jalla ireny. وكان صلى الله عليه وسلم يحث على زراعة الأشجار ويعتبر أن تدميرها بدون سبب معقول يعتبر ذنبا. Hitantsika koa fa Rasool sallallahu alaihi wa sallam dia nampirisika ireo mpanara-dia anazy amin'ny fambolena ireny zava-maniry ireny. Ary ny considéren'ny Rasool sallallahu alaihi wa sallam fa fanapotipotena zava-maniry tsisy dikany dia anisan'ny fahotana. طيب، الآن نسألكم: هل هناك أحاديث تتكلم عن اهتمام الرسول صلى الله عليه وسلم بالزراعة والخضرة والنماء والهواء والماء والظل؟ Voalo zao ty ambara mitodika aminareo ngara amin'ny fanontaniana hoe raha anontaniana nareo, moa ve misy amintsika mahatsiaro fa hoe misy hadisin'ny Rasool sallallahu alaihi wa sallam mampirisika atsika zany hohanina saro-piaro amin'ireny zava-maniry, amin'ny rano sy ny zavaboary hitantsika andavanandro ireny? نعم، تفضل يا شيخ. نعم. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. نعم، niteny raha نريد نحن في البيئة، في ال environment. نعم، niteny zao imamitsika miteny hoe ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Ary hoe munasib. aoka nareo hanakainakinaka zavatra eto an-tany, Allah azza jalla ainakinaka anareo. De niteny cheikhtsika no mahakasika reo zava-maniry mihitsy tiantsika tongavana. هذا مناسب للطفل وغير المسلمين والحيوانات، لكن البيئة نعم، le hadisy zay niteny amin'ny ostatsika teo izy mety raha ohatra ataontsika midalila amin'ny vanim-potoanantsika miditra amin'ny hoe fitiavan'ny Rasool sallallahu alaihi wasallam ankizy sy biby, fa tadiavintsika hadisy hafa zany. عن الزراعة. Mahakasika zava-maniry izy amintsika mahatsiaro hadisy mampirisika mahakasika zava-maniry? Cheikh Anwar, تفضل. وقال يذكر بالملاجاس ونحن نترجم. ما هي مشكلة. ما فيش مشكلة. Ndraiky le amin'ny andriady zany hoe voarara amintsika zany hoe voarara amintsika mpino islam zany hoe mamotika zavamaniry Allah. Ny fotoanan'ny jihad zany. رأينا الرسول صلى الله عليه وسلم كيف يعني يوصي على أصحابه حينما يخرجون إلى الجهاد ألا تقطعوا أشجار وألا تدمروا البيوت، مثل هذا الأمور. آه. ممتاز. ممتاز، mahafinaritra hozy izy. 1000 ريال. ما شاء الله، mendrika mahazo 1000 ariary izy. تكبير، نعم. النبي عليه الصلاة والسلام قبل 1400 سنة يعطي الجنود توصية ألا يقطعوا الأشجار. Hitantsika angamba fa Rasoul sallallahu alaihi wasallam fa presque 1400 années zay izy isaka ny sahaba anazy andeha hiditra ao anatin'ny ady masina dia anapetrara mipetra-bolana mihitsy hoe tsy azo ataon'izy ireo mandrobaka ireny zava-maniry ireny. تعرفون متى بدأت الحضارة الغربية تهتم بهذه الحقوق؟ Moa ve fantatra anareo manomboka oviana moa ireo tandrefana ko masaro-piaro amin'ireo zava-maniry ireny? Fantatra anareo manomboka oviana? متى؟ Bruxelles. آه، الشيخ قال لسه في عهد قريب. بعد الحرب العالمية الثانية. Ambariny après ny Deuxième Guerre mondiale commence teo ireo zay vao saro-piaro tamin'izy io. يعني قريبا، قبل 65 سنة. Tsy ela angamba ny possible eo amin'ny vao 65 ans zany zay da tonga reo vao saro-piaro amin'ireny zava-maniry ireny. نعم. قال صلى الله عليه وسلم: ما من مؤمن يغرس شجرة أو يبذر بذرا ثم يأكل منه رجل أو حيوان أو طير إلا كان له صدقة. رواه الإمام البخاري. Niteny zao manam-pahaizana Imamo Bukhary hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam tsy misy amin'ireo mpino islam na atsatoka kakazo na hoe namboly kakazo na hoe nikolokolo izy io zika tana andeha zika tana moa zany hazo zany na tonga biby nihinana amin'ny hazo zany sy nireo zanak'olombelona. Afa-tsy hoe hazahoan'ny mpino islamo izay namboly izany soadaka ho azy manokana manoloana an'i Allah subhanahu wa ta'ala. المسلم صديق للبيئة. Masha Allah, tsy ka noho izany fa hoe tsika mpino islam zany naman'ireo zava-maniry ireny. ونحن نحبها والبيئة مسخرة لنا والله سخر البيئة كلها والحيوانات والطير لنا. Fantatratsika tsara angamba fa ireny zava-maniry sy ny biby ireny dia nataon'i Allah Azza wa Jalla ho antsika. فلذلك لا نقطع الأشجار كلها ونستنزف جميع الخيرات التي موجودة عندنا ولكن بحاجة البشر حسب حاجة البشرية بهدوء. Ka noho izany fantatratsika tsara angamba fa tsy tokony simbasimbantsika izy ireny na hoe tapitapaintsika fatifatany afa-tsy hoe minendrika izay tokony tadiavintsika ihany no azontsika angalana amin'izy ireny. الحضارة الغربية تعتمد على الصراع والفلسفة الغربية تعتمد على الصراع فهم يقولون البقاء للأقوى. Ireo tandrefana angamba misy fomba fiteny ireo fa hoe ny fahatanjana ho an'ny olona izay matanjaka ihany. Raha ohatra anazy mila ela ela tavela ho an'ny olona izay matanjaka ihany. هل عندهم بريد إلكتروني كلهم ممكن نرسلها لهم حتى ما يكتبوا مثلا؟ Ok, so dia nareo angamba misy mitondra ohatra hoe ordi karaha ray aman-dreny any afaka mihinana nareo angamba amin'izay nareo tsy sahirana manoratra. Cheikh Mah. سيكون لديه بريد إلكتروني أو فلاش. Na flash koa mbara tsy maninona so dia misy amina ليس الآن يعني. Tsy voatery zao amin'izay zany nareo tsy sahirana manoratra fa miheno fotsiny. Aorian'ny dasa angamba misy ohatra hoe roa telo amintsika manana flash na hoe ordi atsofoka any fotsiny boka avy eo. أنا معي فلاش هنا وضعته في الجهاز وانتهى الآن العرض موجود في الجهاز. Na zavatra jiaby izay soratanareo angambany misy ao anatin'ny ordinazy any ka tsy tokony ho saro-piaro koa isika noratra fa hozaraina. من لديه فلاش أو يعطينا بريده يكتبه بعد قليل الاسم والبريد والتلفون ثم نعطيه إذا خله معك اتركه معك. Na sasany koa possible mety alefanareo amin'ny email. الأخير تنقلنا أو في البريك. Amin'ny farany koa marina na hoe zay olona tsy manana flash na raha reny manome email azy fotsiny dia alefa par email amin'ny farany inchallah. الحضارة الغربية أيضا تقول صراع من أجل البقاء، صراع struggle for survival، صراع من أجل البقاء، فهو في صراع مع الطبيعة ومع الآخرين. Hitantsika angamba fa kolontsaina ny tandrefana mihitsy ny teny fa hoe hifaninana antsika hifamono amin'izay ho tavela izay mipandresy. أما الإسلام فهو في سلام. Fa hitantsika indray mifanohitra amin'izany mihitsy finoana islam dia mampianatra antsika resaka salam zany. Dinintsika zany finoana antsika dia finoana ny salam, filaminana. زابط؟ Mazava tsara amintsika? Good. هناك قصة حدثت في الصين. Misy tantara ambarany nitranga tany Chine. Ta Chine. هناك عندهم محصول الأرز كبير جدا. يزرعون الرز. Na misy tanimbarany be ambarany tany Chine. فتأتي العصافير وتأكل منه شيئا بسيطا يعني بنسبة 3% 2% من المحصول. Ke io voly tanimbarindreo ambarany na misy fotoana zany nidirany fody vorona madinika reny maro boka avy any nanjary nihinana tamin'ny tanimbary io ataontsika angamba mety ampahatelon'ny tanimbary io simba tamin'ny vanim-potoana lany vorona. 3 5 3%. فقالوا نحن نريد أن يكون المحصول كله لنا 100%، لا نريد العصافير تأكل معنا، فوضعوا سم حول مزارع الأرز، جاءت العصافير وأكلتها ثم ماتت العصافير. Nanapa-kevitra reo Chine zany tamin'ny vanim-potoana io fa hoe raha ohatra volontsika mety ho simba ohatran'izay tsy mety angamba fa mety misy fiantraikany amintsika fa andao ambarantsika ataontsika tous les moyens ho sakafontsika zanak'olombelo fotsiny varitsika. Dia inona teknika nataondreo? Nataondreo karazana poizina zany manodidina n'inona? Manodidina ny tanimbarindreo ireny dia izay mivorona amin'ny tilina tao maty avy hatrany. فلما جاءوا يحصدون الأرز ويأخذونه وجدوا أنه ينقص 15%. Reny navy tamin'ny vanim-potoanan'ireo hijinja amin'izay izy koa fa tapitra zany fotoana vary masaka iny andre anatin'ny manapaka azy io tratrandreo varindreo iny manky eo amin'ny 15% ny fiazondreo isan-taona. لماذا؟ لأن العصافير تأتي وتأكل قليل من الأرز وتأكل الحشرات والدود الذي موجود ويضر الزرع. فتأتي وتنظف هذه الأشياء فتأكل قليل من الرز، أجر له. Masha Allah. Iny zavatra iny zava-doza niseho kay izy iny tsy tsapandreo fa hoe fitongavan'le fody ndraiky vorona kely anatin'ny voly iny izy iny marina na dia mihinana kelikely aza ny ampahan'ny reny, fa en même temps koa izy iny mihinana karazana biby ireny, aboaly zavatra izay mety andeha mirobaka voly iny, nefa iny ro tena tombotsoa lehibe izay tonga avy amin'ny vorona amin'ny fihinanana varindreo reny. هؤلاء لم يقولوا أن ما يأكله الطير صدقة، قالوا: لا، نحن أعداء مع الطير. فانظروا ماذا حصل لهم، اختل التوازن. Masha Allah, hitantsika tsara angamba fa ireo angambany tsy niconsidérendreo fa le hoe ampahany kelikely izay lany mivorona tamin'ny volondreo iny tsy niconsidérendreo sadaka, fa nangalaindreo fahavalo reo ndraiky re vorona reny. Jereo ambarany résultat nampijereny Allahu azza wa jalla nandreo. أما المسلم فيزرع وهو مرتاح، شيء يأكله وشيء يأكل منه الطير فهو له صدقة يوم القيامة. نحن نتعامل مع الله وعلى الدار الآخرة. Fa tsika mpino islam kosa mifanohitra am'izany. Atsika mivanim-potoanantsika mamboly, ambarany izy iny considérentsika soadaka, ary izay lany mivorona reny koa mbola considérentsika soadaka. Contraire aza ataontsika noho ny fahazoantsika io zegny radiny Allahu azza wa jalla any ankoatra. يأكل منه الطير أو رجل جائع أو امرأة جائعة أو حيوان يكون له صدقة. Hitantsika angamba fa tsika mpino islam amin'ny vanim-potoanantsika mamboly, na de lany mivorona izy iny na de lanin'olona izay tsy manana sakafo amin'ny toerana lavitra boka naviany any, considérentsika inona? Soadaka manoloana ny Allahu subhanahu wa ta'ala. يقول أحد التابعين والسلف أنني كنت في الصحراء فوجدت رعد وبرق في سحابة، ووجدت صوتا يقول: اسقي مزرعة فلان. فجاء الرعد ثم نزل المطر واتجه المطر إلى المزرعة هذه. فيقول: فذهبت ونظرت هذه المزرعة وسألت صاحبها: ماذا تفعل يا فلان؟ لما ألح عليه في تكرار السؤال قال: ثلث أتصدق به من المحصول والناتج من الثمار، وثلث آكله أنا وأولادي، وثلث أرجعه في المزرعة لكي تعيش. Jereo mbara ny tantara kely nandalo ty tamin'ireo olona taloha tany taorian'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam. Raha ihany no ambarany rangaty izy nandeha tamin'ny lalana, nisy varatra latsaka izy koa fa varatra iny amizay naneny izy karaha maheno feo miteny hoe: "Isqi mazraat fulany." Lasa ambara nitondra rano volony ranona, de izy koa fa latsaka varatra iny, hitako amizay mbara nisy toe misy karazana hoe lalan-drano nandeha, de naraiko ambara ny lalan-drano izy ka tonga tamin'ny volony tany. De izy koa fa hita mifihetsika zany izy, nezaka nafantatra hoe ho aniza ty tanimbary ty na hoe voly ty, de nandesy tamin'ny tompony voly iny nanontany hoe: "Fa inona zavatra ataonao ambariny amin'ny volinao sika ta Allahu azza wa jalla nampiditra rano anatin'iny izy iny tanimbarinao?" De nanomboka amizay le tompony voly iny teny manao hoe: "Ireo arena azoko ambariny isan-taona dia zarako telo. Ampahatelony voalohany ambariny alefako soadaka, de ampahatelony faharoa ambariny ampinaniko vady aman-janako sy ireo famiko, ary le ampahatelony farany kosa averinako amin'ny tanimbary io amizay mba hiroborobo bebe nina ny taona ho avy." فالمسلم صديق للبيئة كما قلنا. Ka tiantsika tongavana angambany amin'ny tantaran'izany fa tsika mpino islam zany mpinamana mihitsy manoloana an'ireo zavaboariny Allahu azza wa jalla reny zavatra mitsira. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فليغرسها، قد لا يستفيد منها ولكن يغرسها ابتغاء الأجر من الله سبحانه وتعالى. Hitantsika angambany fa makamafy zany tenin'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam hoe raha ohatra ambarany fa tonga zany yaomal qiyama zany, tonga kiyama, raha ohatra eo am-pelatanareo mbola misy kakazo azo volena dia ambolenareo. Ambarany ustaztsika ty miteny possible même ta tsy azahoana tombotsoa, fa ohatran'izany mihitsy fitezaina nanaovan'ny islam nantsika, nanaovan'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam nantsika. Atsika zany saro-piaro manoloana ny zavaboariny Allahu azza wa jalla. مثل شجرة الجوز، إذا جوز الهند إذا وضعناها تتأخر حتى تأتي الثمار، والنخلة أيضا تتأخر، ولكن يغرسها وتأتي الساعة وتنتهي الدنيا، لكن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: اغرسها فابتغاء الأجر من الله سبحانه وتعالى. Io mbara mitovy amin'olo anankiray namboly voanio ndraiky namboly antrendry. Haintsika tsara fa fambolena voanio, possible tana namboly azy tsy mihina azy, fa azony zafinao ndraiky taranaka naboka afara. Fa tsika mpino islam kosa tsy kivy satria anao resy lahatra fa na mahathawab amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny fambolena izay nataonao. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إماطة الأذى عن الطريق صدقة. Teny koa mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam fa hoe fanasoranao reny zavatra izay mety handratra olo na androbaka olo amin'ny lalana dia soadaka. ويقول أيضا ويوصينا بإصلاح الطريق. للمسلمين وإبعاد الأذى عن الطريق. Dia mampirisika antsika mpino islam koa Rasoly sallallahu alaihi wasallam mba hoe hanatsara lalana sy hanamboatra lalana sy hanala ireny zavatra izay mety handratra olona amin'ny lalana ireny. ويأمرنا صلى الله عليه وسلم بإطفاء النار قبل النوم. Dia nampianatra antsika koa Rasoly sallallahu alaihi wasallam mba hamono môtro alohan'ny antsika matory. Môtro, afo izay mety miredareda ireny alohan'ny antsika matory zany tokony ho vonina. لأن النار قد تحرق البيت وتصدر غاز ثاني أكسيد الكربون السام المضر وتأخذ من الأكسجين وتستهلكه. Mazava ho azy moa satria manino Rasoly sallallahu alaihi wasallam saro-piaro hoe tsika tokony mamono môtro alohan'ny matory noho ny fahafantarany fa hoe possible mety zava-doza mety mandalo mety hirehitra anatin'ny tragno anao na koa kindraikindraiky haitsika fa hoe mamoaka ino izy hoe fofona ratsy même natandrobaka fahasalamana amin'ny ilazana ino izy gazy aboakan'ny môtro izay miaraka matory aminao. ونهى صلى الله عليه وسلم عن التبول في الطريق. Dia hitantsika koa fa Rasoly sallallahu alaihi wasallam nandrara antsika mpino islam mihitsy tokony hipipi amin'ny lalana zany. والماء الراكد أيضا الذي يستفيد منه الناس منع الذي لا يجري منع الرسول صلى الله عليه وسلم من التبول فيه. Dia ohatran'izany koa Rasoly sallallahu alaihi wasallam nandrara antsika mpino islam tsy hipipi na tsy hanao maloto amin'ireny rano miangona izay mety azahoan'ny zanak'olombelona tombontsoa. Rano zany raha vohita antsika miangona tsy tokony holotovintsika. وتحت الشجرة وفي الظل وفي الأماكن التي يستفيد منها الناس حرم الرسول صلى الله عليه وسلم أن نتبول فيها أو نتغوط فيها يبتعد الإنسان بعيدا في الصحراء. Ohatran'izany koa Rasoly sallallahu alaihi wasallam nandrara antsika zany tsy hanao maloto ambanin'ny hazo sy ambanin'ny toerana izay mety helokelofan'ny zanak'olombelona na amin'ireo toerana izay mety hazahoan'ny zanak'olombelona tombontsoa izay mety ampiasainy toerana iny raha ny finoana islam antsika tsy tokony hanao maloto amin'izy ireny na ranony zany na venty. ماذا تشاهدون هنا؟ Inona ambarana azonareo tsoana amin'ny sary izay miseho zao ty? Ino zavatra hitantsika amin'ny sary zao ty? Misy problème de respiration ny olo. فالشيخ يقول نحن نشاهد هنا في ضيق التنفس. ضيق التنفس. ضيق التنفس. وأيضا ما شاء الله marina ambara ny teny andray aman-drenitsika ty inona koa izay azontsika lazaina amin'ny sary zao ty? نعم جميلة وانسير في ناس أصيب بالسكر. أيوة ويعطس. ويعطس لكن izy mitsivegny teny teo marina teny Jamila. نعم ماذا أيضا؟ يعطس هنا. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول عند العطاس كان يضع يده على فمه حتى لا يؤذي الآخرين وينتشر بعض الأمراض ويخفض صوته ما استطاع. Rasoul sallallahu alaihi wasallam ambarany nampianatra antsika amin'ny vanim-potoana antsika mitsivegny tsara dia inona miezaka mihitsy antsika maka mosoara miezaka mitampina korontsika vokatra n'inona amin'izay tsy hamindra harentsika io amin'ny olon-kafa ary miezaka koa antsika tsy tokony mamoaka feo ambony zany amin'ny vanim-potoanana mitsivegny. طبعا انتشار هذا قد يسبب الأمراض فهذا حرص من النبي صلى الله عليه وسلم على عدم انتشار الأمراض عند تغطية فمه. Fantatra antsika tsara angamba fa io zavatra miboaka amin'ny orontsika io possible manaparitaka aretina ndraiky mamindra aretina amin'ny olo akafa tena tonga mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam saro-piaro ary nandidina antsika amin'ny vanim-potoana antsika mitsenya dia miezaka mitampinorona na maka mosoara tampianatsika orona antsika. ونهى صلى الله عليه وسلم قال إذا شربت فلا تتنفس في الإناء. Dia Rasoul sallallahu alaihi wasallam nandrara antsika koa amin'ny vanim-potoanana misotro zavatra anakay mitsoka zavatra tsofinao io karaha mifanohitra amin'ny fiainantsika andavanandro dite may tsofotsika amizay getsika malakilaky Rasoul sallallahu alaihi wasallam nandrara ohatran'ireny. التنفس هذه رواية البخاري والنفخ رواية الإمام أبو داود. نعم Imam al-Bukhari aza niteny manao le tanafus na dia na miaina anatin'izy iny aza ndraran'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam fa Imam Daoud ndraiky niteny le mitsoka azy mihitsy koa mbara mbola ndrarano Rasoul sallallahu alaihi wasallam. نهى عنه الرسول صلى الله عليه وسلم. إذا عرفنا العلة والسبب جيد وإذا لم نعرف نحن نتبع الرسول صلى الله عليه وسلم ونطبق قوله. Mazava ho azy angamba ndraiky Rasoul sallallahu alaihi wasallam nandrara misy amintsika mitsakaraka noho n'inona nandraran'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam zavatra zany raha ohatra fantatra antsika zany antony nandraran'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam tsara angambany zany fa raha ohatra kosa tsy fantatra antsika atsika mila manaraka sori-dalan'ny Rasoulillah. Tsy voatery hainao antony manino raran'ny Rasool sallallahu alaihi wa sallam fa fanarahanao sunnatun Nabi sallallahu alaihi wa sallam ohatran'izany. إذا نفخنا في الطعام هناك بكتيريا نافعة في الفم مفيدة، إذا خرجت من الفم ولامست سطحا حارا مثل المرقة أو الشوربة تصبح بكتيريا ضارة. Mazava ho azy ambarany fa amin'ny vanim-potoanantsika miaina na hoe mitsoka sakafo ireny, misy karazana bakteria ambara mivoaka ao anatin'ny vavantsika. Raha ohatra izy io tavela anatin'ny vavantsika ambarany tsara, lasa fahasalamana. Fa raha ohatra ndraiky izy iny miala anatin'ny vavantsika zany mahazo zavatra mafana dia miverina anatin'ny vavantsika manjary lasa poizina indray. وممكن الاستزادة تكتب في الانترنت شيئا حول هذا ويطلع لك البحث. Mazava ho azy ambarany fa raha ohatra zany nareo mila tombotsoa bebe kokoa afaka miditra angamba misy fanazavana omena antsika na sasany koa zay mazoto amintsika miditra amin'ny alalan'ny internet mahazo tombotsoa bebe kokoa amin'ny fahalalana. حينما يذهب إلى المعدة يصدر أنزيم اللي هو كوريز أنزيم، هذا يتعب المعدة ويسبب فيها خرقا أو قروحا وأمراض خطيرة. Mazava ho azy ambarany fa le bacteria iny ambarany izy iny izy koa fa mandeha zika tany miditra ao anatin'ny tsinainao kindraindray possible mety handoro tsinay ndraiky hanimba azy. Dia ino tonga Rasool sallallahu alaihi wasallam nandrara reny karazana fitsofana sakafo may na hoe na miaina anatin'ny sakafo amin'ny vanim-potoana isotroanao. عن الحجر الصحي اللي هو quarantine. ما هو الحجر الصحي؟ يعني المنع الصحي، يعني قرر صلى الله عليه وسلم إذا لا يورد ممرض على مصح، رواه الإمام البخاري. إذا كان هناك معك أغنام أو أبقار مريضة لا تأتي بها إلى مدينة فيها أبقار سليمة حتى تحميها من انتقال الأمراض. Jereo aza hasarotam-piaron'ny Rasool sallallahu alaihi wasallam manoloana ny biby. Ohatra ambarany na manana biby anankiray tsy salama dia hoe ndrarano Rasool sallallahu alaihi wasallam biby iny andeha ampidirina ao anatin'ny vala biby misy biby salama fa manjary mamindra arety amin'ny namany ireny. Subhanallah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقال صلى الله عليه وسلم في شأن الطاعون إذا سمعتم به في أرض فلا تذهبوا إليها وتقدموا عليها، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا منها فرارا وخوفا منه. Jereo zao fa misy valan'arety izay antsoina hoe taona. Tsy fantako mety habokana angamba izy io, tsy fantako. Habokana angamba zany. Misy karazana valan'arety zany misy anarana hoe taona, raran'ny Rasool sallallahu alaihi wasallam sahaba peste zay, peste mba raha nosatsika sainy. O Rasool sallallahu alaihi wasallam teny hoe idha sami'tum bihi bi ardin fala tuqaddimu alayhi. Raha ohatra reninareo zany fa hoe misy tanàna anankiray miparitany peste io, anareo kay mandeha amin'ny toerana io. Fa sy koa ndraiky ambaran'ny Rasool sallallahu alaihi wasallam, anareo tratra anatin'ny tanàna izay misy peste io, anareo kay mandeha mifindra fa anareo mijanona ao. Raha ohatra zany fa valan'arety, valan'arety. Valan'aretina. Ho an'izay tsy mahay peste. Na valan'aretina peste izy io, aretina mifindra. Eto zany asarotan'ny Rasool sallallahu alaihi wasallam saro-piaro fa hoe tsika mpino islam tsy mba mpamindra aretina amin'olona zany na mpamindra virus zany. هذا قيل قبل 1400 سنة. Fantatra antsika tsara angamba fa io hadith izay hitantsika io lazain'ny Rasool sallallahu alaihi wasallam depuis 1400 années. الآن ماذا يفعلون في المطارات العالمية؟ Ankehitriny angamba iny zavatra hitantsika amin'ny aéroport maro samihafa reny. يضعون أناس أطباء يكشفون على المرضى حتى لا يدخلوا. Hitantsika angamba fa amin'ny aéroport maro samihafa, aéroport ngeza reny fa misy dokotera mihitsy mijery olona anankiray jereny toe-pahasalamana raha ohatra misy aretina sakanana na tsy mahazo miditra amin'ny toerana izay misy azy. إذا جاء المسافرين يدخلون في المطار يكشفون عليهم، إذا كان مريضا بالإيبولا أو بعض الأمراض يمنعونه. Mazava ho azy fa hitantsika angamba même na tamin'ny vaovao miparitaka reny fa hoe misy olona anankiray tonga amin'ny aéroport-n'olona anankiray angamba dia jerevany tsara fahasalamananao, raha ohatra hitany fa hoe misy Ebola na misy peste, automatique raharana tsy ambela miditra ao anatin'ny tanindrazana. والرسول صلى الله عليه وسلم قال هذا القانون في الحجر الصحي والحماية الصحية قبل 1400 سنة. Subhanallah. Ndraiky fantatra antsika tsara fa mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam nampianatra zany fampianarana zany depuis 1400 années. Subhanallah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نقول هذا للآخرين أن نبينا نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم. وقال هذا حماية للناس. Antsika angamba masaka mamako-tratra ndraiky midera mihitsy manoloana olon-kafa fa hoe mpaminanintsika izay iarahantsika io dia mpaminaniny izay be hinakinaka ndraiky hindra fo sy mpaminany mampianatra zanak'olombelona toe-pahasalamana maro samihafa. وقال صلى الله عليه وسلم: جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فنحن المسلمون نصلي في أي مكان، فالأرض طاهرة لنا والأرض صديقة لنا ونحن نحبها وتحبنا، كما قال وسلم: جبل أحد يحبنا ونحبه. Mazava ho azy koa fa misy fampianarana hafa koa voalazan'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam fa hoe notoloran nataony Allahu azza wa jalla ho antsika mpino islam ny tany rehetra dia madio ary azontsika vavana. Izany fampianarana zany dia mampianatra antsika fa hoe tsika mpino islam dia saro-piaro mihitsy amin'ny fanadiovana tany, satria izy io no sady namantsika sady kolokolointsika koa. Ohatran'izany koa Rasoly sallallahu alaihi wasallam tahaka an'izy miteny amin'ireo sahaba anazy fa hoe jabalul Uhud yuhibbuna wa nahnu nuhibbu, io tendrombohitra ny Uhud izay ao Arabie Saoudite io dia mankatia antsika sy tiavintsika ihany koa. جبل أحد جنب المدينة. A Madina na io tendrombohitra ny Uhud io angambany hita ao Madinatul Munawwara. هل هناك إضافات على هذا الموضوع في السيرة النبوية حول الاهتمام بالبيئة والخضرة والنماء؟ Moa ve anareo ve misy karazana fanampiana koa boka aminareo mahakasika reny lohakevitra zay nitenenitsika teo manoloana ny zava-boarin'ny Allahu azza wa jalla sy zava-maniry sy ny rano? Sao dia nareo afaka manampy ambany na afaka mandray anjara? لمدة دقيقة فكروا. نعم. واسألوا بعضكم، تناقشوا فيما بينكم. Na mety ameny minitra angambany antsika ambarany afaka mifampikorana antsika sao dia mahita dalily zany antsika hoe inona karazana hasarotam-piaro zay niseho tamin'ny vanim-potoanan'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam, na amin'ny alalan'ny siratun nabawi, na amin'ny hadith, na amin'ny fampianarana maro samihafa izay nandesin'ny finoana islam mahakasika lohakevitra izay nolazaintsika teo aloha teo. نعم شيخ زين، عندنا شيوخ على فكرة. تناقشوا فيما بينكم. Azonareo teo mbara fampanontany fampakasosokevitra. تفضل يا شيخ سعيد. مما يؤكد على ما ذكره الشيخ، يعني النبي صلى الله عليه وسلم في المغازي يمنع قطع الشجرة وحرق البيوت وقطع الشجرة، يعني هذا يدل على اهتمام يعني بالبيئة الصالحة، حتى إن كانت هذه يعني ممتلكة لأعداء الله سبحانه وتعالى. Na mazava ho azy angamba ny tahaka ny voateny raha alaintsika noary ty ihany moa ny tenenin'ny Cheikh Saïd, hitantsika fa hoe amin'ny ady masina maro samihafa Rasoul sallallahu alaihi wasallam nandrara avy hatrany ireny fanapotena hazo sy fanapotena trano, eny na dia na amin'ny fahavalonao aza izy ireny, satria hitantsika fa mpaminantsika saro-piaro amin'ny zavatra tahaka an'ireny na لا، فيما بينكم الآن، يعني تناقشوا وتفكروا واسألوا بعضكم لمدة دقيقة كذا. Na oustaz zao miteny fa hoe oka mihitsy ambaninareo samby karazana hoe anao travail en groupe, fampanontany nareo inona koa mba dalilo. Zaho fa misy. Na تفضل ray aman-dreny. Ah, teniko raha manodika azy foana. تفضل، نعم. نصبر نصبر يوسف دقيقة. Andraso ambariny ameo 30 secondes kely. Discussion، نقاش. Na manontany a fampanontany antsika anabavy samby anabavy eo fampanontany ohatran'izay koa sady ndraiky oustaz azy fampanontany reto ما شاء الله misy imamo, misy cheikh maro، ما شاء الله antsika fampanontany antsika a. Soratana amin'iny. Ravin Jamalaza, Cheikh Jerko, Cheikh. Kandily rehetrarehetra. اعطونا افكارا. Nanakahita hoe rasolo fanao miala fandrina manasa tanana, rehefa lany sakafo misasa tanana. نساء الحيوان وضربه ذنبا. Hitantsika koa mbara fa Rasoul sallallahu alaihi wasallam considéré fa fampijaliana biby sy fikapona izy ireny dia fahotana. كذلك الإحسان إليه وحمايته عمل صالح يثاب عليه. Dia ohatran'izany Rasoul sallallahu alaihi wasallam nahita fa fanaovana soa amin'ny biby reny sy fikarakaranao azy dia karazana asa soa azahoana thawab manoloan'ny Allah subhanahu wa ta'ala. انظروا إلى الحل. Na jerenareo mbara mivalin'ny exercice nampanaoviny antsika. مرة أخرى. مرة أخرى. Jereo a, ilay mpandeha averina, iray, roa, telo, Mazava? Non, tsy mazava. مرة الأخير ثاني مرة. مرة. مرة ثالثة. مرة ثانية. نعم. Ampody indray, jereo tsara. Jereo tsara. Ray a, roa, telo, efatra. Eh, tsika jiaby koa natory. Ka efa aty manko misy tsy relié. Io ray a, roa. Ah, le boribory nandalovany. Tsika efatra ilaina fa izy jiaby voatsy. Averina ny iny ray. Iny ray. De mandiany izy. Fa ino hors sujet? Iny tsipika roa. Tsipika telo, efatra. Ray a, iny roa. Fa ina antosy, fa antosy iny. سهل. Ah, fa antosy. هم يشتكوا انك خرجت خارج الخطوط، برا الخطوط خالص. هل قلت لكم لا تخرجوا خارج الخطوط؟ نعم، moa ve izy niteny taminareo nareo tsy mahazo mivoaka ivelany teniko? هل قلت لكم؟ Angazy tena moaka teny fa tsika tsy mahazo mivoaka ivelany teniko. Tokony teneny mahazo miboaka. مشكلتنا أننا نضع constraints وحواجز على أذهاننا وتفكيرنا. Ah, ino ambarany lesona atsika tsoana amin'io? Problème tsika zany a, atsika jiaby io bornetsika mihitsy fomba fijeritsika, tsy afaka mivoaka, tsy afaka mivoatra ankoatran'io. Ah, mila mivoaka. إذا قلت لك اذهب خلف هذا الجدار، Aha, izy koa za zao miteny aminao fa hoe andana ambadika amin'ny rindrina ty ianao, ولم تجد هنا بابا، هل ستقف؟ Boka ve na avy eto ambarany tsy nahita varavarana, moa ve na hijanona eo? أو تذهب من هنا وتذهب خلف الجدار؟ Sa ambarany na hitsakaraka vavahady hafa de mila tonga ambadika any fotsiny ro tena tanjona anao? المسلم القوي لابد يفكر ويجد حلولا كثيرة للمشاكل. Ke lesona azontsika tsoana am'zany fa mpino islam matanjaka ara-batana sy matanjaka ara-tsaina zany tsy mba mifikitra amin'ny zavatra anankiray fa mitsakaraka vahaolona lalandava. طيب، هل هناك طريقة أخرى بثلاث خطوط؟ Hein, ke possible ve misy vahaolana hafa koa fa hoe mitsipoka telo fotsiny fa tsy efatra indray? Possible? Trois? Possible sa tsy possible? Is it possible for you? I'm asking, أنا أسأل. Za mbara manontany, est-ce que possible? Trois lines. Ny telo manipoka fotsiny, atsika teo ny efatra manko zao ty ny telo ihany, possible sa tsy possible? Possible؟ من قال possible يرفع يده. ارفع. Ah, ok, zay ny teny possible mananga-tanana re. Aho, masha Allah. من يقول impossible؟ De izy amy teny hoe impossible ambarany? Misy olo nge sa tsy possible sa tsy impossible na am'zay miteny impossible ambarany mananga-tanana? Cheikh, impossible, Cheikh Saïd. طيب، سأوضح لكم كيف يكون بثلاثة خطوط. Na hoazavaiko aminareo ary karakory mety miseho amin'ny alalan'ny anankitelo. انظروا الآن كيف نفعلها بثلاثة خطوط. Jere tsara, ataontsika tsipika telo fotsiny de tanteraka io. أبدأ بخط طويل من هنا من الطرف، ترجم. Ah, za mbara manomboka anipoka tsipika lavitra lavabe manomboka boka ambony aty. ثم الوسط. Sisiny vita mandeha nivo a. ثم الطرف، خط مائل. Abimo kely ambariny izy ajotsoko eto. ثم ينزل تحت. Izy keta za mijotso farany ambany. ويصعد. De miakatra koa za. من الطرف ثم الوسط ثم الجانب. Avy eto ambara za miditra amin'ny sisiny miady za miditra. Io fa tsy tsipika io fa io courbe. Io courbe fa tsy ligne. الوسط ثم الطرف. De ohatran'izany koa mbara za koa miakatra. مستقيم. Fa izy jiaby voadona zany le teboka jiaby izy andalovana amin'ny sisiny na andalovana an'iny fa jiaby voadona. ثلاثة مستقيم. Na amin'ny alalan'ny tsipika anankitelo. ثلاث خطوط مستقيمة. Na tsipika telo. مائلة هكذا، في الهندسة تكون طويل. Ambony ambany izy. هكذا هكذا. Ohatran'izay de tanteraka izy. مائلة. طيب، possible one؟ Possible ve raha tsipika anankiray fotsiny? خط واحد فقط. Tsipika anankiray, possible sa tsy possible? Possible or impossible? Possible? No. Impossible. Impossible. مشكلة. Problème. Problème. أنا أقول أنه ممكن. Za manokana ambarany teny ambarany hoe possible. العامل الذي يعمل في الصيانة يأخذ معه البوية والدهان ويدهن الجدار، أليس كذلك؟ Hitantsika ambarany fa olo mpanamboatra trano ambarany izy zavatra ataony izy mangalaka ciment ndraiky peinture de lokoiny trano. أليس كذلك؟ Tsy ohatran'izany ambarany fa ataon'olona mpanamboatra trano reny maka peinture izy de lokoiny trano. الحل نأتي بشيء عريض واحد مرة واحدة. Ke solution amizay tanaka alatsika ndraiky. Pinceau maventy. Ndraiky karetsy samy vita ambarany. المهم أن نفكر ولا نقول مستحيل أبدا، لا تقول مستحيل، حاول وجرب. Na ke tiatsika lesona zay tiatsika tongavana ambarany zao ty hoe atsika oka mihitsy ilaza fa hoe impossible zany fa zaka jiaby de possible amitsika fa tsika mila mampiasa jeritsika foana. لا تقولوا مستحيل. Aza miteny mihitsy hoe impossible amin'ny fiainanao. تعرفون أديسون الذي اخترع الكهرباء والمصباح الكهربائي؟ Fantatra antsika avy ambarany olona anankiray izay voalohany namorona io resaka électricité. توماس أديسون. Thomas Edison zany anarany. حاول 999 مرة وفشل في إضاءة المصباح. Izy ambarany niezaka nanao 999 fois ary tsy nahomby daholo ino izy iny zavatra nataony. في المرة ال1000 أضاء المصباح. Teo fa tamin'ny fa 1000 fois anazy zay vao nirehitra ambarany jiro. أتعرفون ماذا قال؟ Fantatra nareo inona zavatra nyteneniny aorian'ny raha iny indretra? انظروا ماذا قال أديسون هذا. Jerenareo tsara ambarany inona teniteneniny Edison. يقول: تعلمت 999 طريقة لا تؤدي إلى الطريق الصحيح. Zaho ambarany nianatra 999 fois nefa tsy mba nahomby ambarany iny izy iny fianarana izay natao. المشكلة نحن من يضع الحواجز على أذهاننا ولا نفكر. No tena problème ambarany miseho amin'ny vanim-potoana misy nantsika zao ty bornentsika avy hatrany mihitsy fomba fijeritsika ary antsika tsy miezaka mba hoe andiniky lavitra zany. لا بد أن نفكر، المسلمون الأوائل كانوا يفكرون. Hitantsika fa ireo sahaba nanara-dian'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam dia mandinika lalandava. والذين تبعوهم والعلماء. Sy ireo olona nanaraka sahaba ndraiky ireo manam-pahaizana antsika reo tsy mba natory lalandava zany fa mandinika ihany mamorona zavatra isan'isan'andro tamin'ny fiainana. اكتشفوا الرياضيات. Re namorona resaka ino izy mathématique. الخوارزمي اكتشف الجبر. Resaka algèbre. واكتشفوا الصفر. صفر. صفر، zéro. Zéro reo koa mara namorona resaka zéro io. كانوا قبل لا يعرفون ال zéro. Olo taloha tany tsy mba nahafantatra hoe misy chiffre zéro zany. 5، 10، 20، هكذا نظام خمس خمس. Olo mara micompte mandeha tsy dimidimy foana 5، 10، 15، 20 fa tsisy olona nahafantatra zéro zany. مثلا رقم 1000، 1000، 1000. Ohatra zao ambarany le hoe nombre 1000. 1340. 1340. 40، 2016، 2016. 2016 par exemple ambarany. 2016 صغيرة، لكن بالروماني يكتب MCIFV. Izy ambarany kely izy io fa romani ambarany nanoatra izy MCIV. M 1000. M io zay midika hoe 1000. C 100. De C io ambarany midika hoe 100. لا نستطيع أن نجمع هذا الرقم مع هذا الرقم. Satria tsy vitandre mihitsy manambatra ino izy iny chiffre jiaby reo tamin'ny vanim-potoana. جاء الخوارزمي المسلم ذكي جدا واكتشف الصفر. De navy amizay tamin'ny vanim-potoana Khawarizmi mpino islam ambarany izy no commence nanorina nanafoy io chiffre hitantsika zao ty. ابن النفيس اكتشف الدورة الدموية، أول من اكتشف الدورة الدموية. Ohatran'izany koa misy manam-pahaizana hoe Ibn Nafis izy voalohany natsikaritra resaka daura damawiya fikoronanany rà amin'ny vatan'ny zanak'olombelona. Blood circulation. Fikoronanany rà. Ibn Nafis voalohany zanak'olombelona natsikaritra izany fahalalana zany. Io mpino islam jiaby. Abbas ibn Firnas kadhalika. عباس بن فرناس وغيره. Na Abbas ibn Firnas voalohany zanak'olombelona natsikaritra resaka avion. Mpino islamo. فلذلك لا بد أن يكون تفكيرنا محدود ولا نقول مستحيل. Na keno tiantsika tongavana am'zany angamba fa hoe fomba fijeritsika mihitsy. Aoka manomboka androany mba hivelatra fa tsika tsy hanao zavatra hoe impossible zany amin'ny fiainantsika manontolo. هذا جزء من أمثلة كثيرة جدا في الدورات التي تطور التفكير. Ty ambarany karazana hoe ampahany amin'ireo zavatra izay mety hampitombo fomba fandinihantsika fa maro ndraiky maro zavatra tokony ataontsika hampitombo zany fomba fijerintsika zany. نرجع إلى Na hiverina antsika amin'le tena darsantsika. الرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن أسر الطير وحرق بيوت النمل وعلمنا أيضا. Rasul sallallahu alaihi wasallam nandrara mihitsy hoe fi حرق الطير hoe fanidina ireo vorona reny amin'ny toerana anankiray tsy ambenana amin'ny izy وحرق بيوت النمل sy fandorana ho tranon'ny vitsika raha Rasul sallallahu alaihi wasallam na. وعلمنا أن الحيوان لا يقتل إلا فقط لأكل لحمه. Ary Rasul sallallahu alaihi wasallam koa mbola nampianatra antsika fa ho vorona zany tsy tokony vonina afa-tsy hoe ndeha hohanina fa tsy hoe vonivonina fatifatana ohatran'io sanatria ambava. ولا نضعه في الشمس في الحر الشديد، نضع عليه ظل أو في البرد الشديد جدا. Ohatran'izany koa Rasul sallallahu alaihi wasallam nandrara fa hoe vorona tsy tokony ampijaliana amin'ny toerana mafana, tsy ataonao karazana tafony zany toerana izay misy azy. ولا نضع فوقه الأحمال الكثيرة. Ary ohatran'izany koa vorona tsy tokony ampizakaina zavatra mazefatra izay mety tsy zakany. هذه رحمة من النبي صلى الله عليه وسلم. Subhanallah, hitantsika fa fampianarana zany dia kinakinaka izay nisy tamin'ny mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هل هو نبي الرحمة أو نبي يحب العنف والإرهاب؟ Eto amizay fanontaniana zay mipetraka amintsika: moa ve mpaminantsika Muhammad io نبي الرحمة, mpaminany zay nampianatra antsika hindra fo, sa mpaminany izay nampianatra antsika resaka عنف, herisetra, ndraiky إرهاب, ndraiky resaka terrorisme? واضح؟ Mazava tsara amintsika. المشكلة في إعلام المسلمين ضعيف. Ny problème mandalo eto angambany hoe fahafantarantsika mihitsy mahakasika dinitsika dia tsy ampy. والمشكلة أن إعلام الغربيين قوي ويشوه حقائقنا. Ary mazava ho azy fa ireo zavatra aparitain'ireo tandrefana amin'ny alalan'ny haino aman-jery dia matanjaka ary misy fiantraikany amintsika mpino islam. وكان صلى الله عليه وسلم يحب الإحسان للحيوان ويقول: من يعتدي على الحيوان سيكون الحيوان خصمه يوم القيامة. Ny Rasul sallallahu alaihi wasallam saro-piaro ambarany tamin'ny biby ary manana kinakinaka amin'izy ireny, ary zay mihitsy mahatonga izy milaza fa hoe zay olona naka fahavalo amin'ireny biby reny dia ho tsarainy Allahu azza wa jalla aminy amaray kiama fihetsika zay nataony. ونهى صلى الله عليه وسلم عن التحريش بينها لكي تتحارب. Nam de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mbola nandrara koa fampiadivana biby reny tahaka ny ady akoho. Combat des coqs، يضعون سكينا هنا وسكينا هناك ويتقاتلون فيما بينهم. Ary misy amin'izy ireny aza miseho amin'ny endrika feno habibiana amin'ny tongotra amin'ny biby iny fatorany zavatra maranitra lame amizay reny famaho izy ka maty raha amin'ny akoho reny. أو الثور مع الثور. Na hoe zavatra na hoe omby ndraiky omby ampiadivina koa. هذا لا يجوز. Zavatra fihetsika reny dia mamoa faty, tsy mety, tsy neken'ny finoana islam. هذه المعلومات لابد أن نخبر بها غير المسلمين عن ديننا. Izany fahalalana zany tokony aparitaka atsika mpino islam manoloana an'ireo olona tsy mahafantatra finoana islam hatonga reo sy lahatra amin'ny diny islamtsika io. عائشة رضي الله عنها ركبت جملا فتدربه، تعوده على الركوب، هو صغير فتريد أن تعوده على الركوب حتى يكون مريحا، فجعلت تردده وتروضه وتمرنه تمارين فأتعبته، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: عليك بالرفق يا عائشة. Aisha radiallahu anhu ambarany mbola nisy zanaka chameau kely i itengenany zany ampiasainy isan'isan'andro mitsindray tsindroa mivezivezy izy amirainy, de hitan'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam fihetsika zay nataony, de Rasulillah niteny tamin'ny azy hoe: عليك بالرفق Aisha, aoka ianao hanana pitié amin'io biby ampiasainao ry Aisha. وكان صلى الله عليه وسلم ينهى أن تحمل الأثقال عليها لمدة طويلة. De Rasul sallallahu alaihi wasallam mbola nandrara ihany hoe atsika mampitonga entana mavesatra amin'ireny biby reny amin'ny fotoana lavitra na hoe mandeha toerana lavitra ndrarany Rasul sallallahu alaihi wasallam. وأنا أحزن إذا شفت بعض الثيران هنا يضعون عليها الإسمنت الثقيل والبلوك bricks. Za manokana ambarany malahelo ambarany eto amin'ny tanindrazanareo mahita. Reny ataon'olona mitatitra boriky dia omby mitatitra izy ireny amin'ny endrika mavesatra marina ny tena marina mampalahelo tsy tokony zavatra ohatran'izay tsy fanaovana ataon'izany. ونهى صلى الله عليه وسلم أن يتخذ الحيوان كالكرسي تجلس عليه تسافر وتمشي لا بأس، لكن إذا توقفت أنت وزميلك تسافر تتكلم معه لا، انزل، لا تركب فوقه، انزل وتحدث إلى زميلك، ليس على ظهر الحمار أو Na dia ohatran'izany koa Rasoul sallallahu alaihi wasallam nandrarantsika biby ireny tsy tokony fatao seza fipetrarana. Eny ambarany raha ohatra na mi-voyage azonao atao mitaingina izy ireny. Fa raha ohatra kosa hoe na tsisy voyage ataonao fa hoe hipetraka na zao hikorana amin'ny namana dia hoe angalaina par exemple cheval na hoe chameau na ampondra na mipetraranao raràn'i Rasoul sallallahu alaihi wasallam fihetsika ohatran'izany. ونهى أن تتخذ البقرة للركوب ليس الثور. Dia ohatran'izany koa Rasoul sallallahu alaihi wasallam nandrara omby tsy tokony fitaingenana sy indrindra indrindra fa omby vavy. وكان النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة من الغزوات متجهين إلى منطقة أخرى، فوجد بعض الصحابة حمامة فأخذوا صغارها وأتوا بها، فجاءت هذا الطير حمرة، هي أصغر من أكبر من العصفور قليلا، فجاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم تشتكي بأجنحتها. هذه الحمامة كانت أو ليست حمامة، حمرة صغيرة، جاءت النبي صلى الله عليه وسلم ترفرف وهي خائفة تشتكي، فعرف النبي صلى الله عليه وسلم قال: من فجعها بأطفالها؟ ردوا عليها أطفالها. Subhanallah. Na ihany ambaran'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam izy andeha voaka amin'ny ady masina anankiray dia nahita ireo mpanara-dian'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam sahaba naka zanaka pigeon mbola kely mbola voateraka karaha sary amin'ny hitantsika ireny, dia nambelandreo reniny ireny tila dia nangalaindreo vorona kely ireny, dia raha vao nandesindreo amin'izay zany vorona ireny dia nanantona ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam vorona ireny nikopakopaka. Vorona ireny zany nitory tamin'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam fihetsika izay nataon'ny sahaba, dia nambaran'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam tamin'ny sahaba hoe: i aminareo mbara nanao fihetsika ohatran'izao ty, ho raisinareo mbara ny voronareo lasa ampodianinareo amin'ny reniny. هذا هو نبي الرحمة. Ohatran'izany ambaran'ny mpaminantsika fa hoe mpaminany nampianatra zanak'olombelona rahma izany indra fo izany. وكان عمرو بن العاص رضي الله عنه في مصر يريد أن يهدم بيتا، فرأى فيه حمامة مع أفراخها الصغار، فقال: لا تهدموا هذا البيت، انتظروا، هذه ضيف عندنا حتى تطير فراخها الصغار ثم نهدم البيت. Subhanallah. Amr ibn al-As ambarany izy koa izy fa napetraka anao Omar ibn Khattab mpisolo toerana azy tany any Egypte, dia indray andro izy mila hanakopaka trano anankiray, possible trano fasimba mba mampifaratsy sandro, dia amin'ny vanim-potoanan'ireo andeha nakopaka trano hitany fa misy hoe karazana vorona tao mbola voatera-bao kely vorona io, dia nambarana Amr ibn al-As ambarany hoe aza potehinareo ambarany trano satria mbola manam-bahiny antsika. Inona vahiny tia tongavany? Le zanaka vorona kely teraka iny. Ambeso ambarany amin'ny vanim-potoana ny vorona ty fa bebe fa mitily eo izay vao tsika napotiky tragno. Io tragnon'ia? Tragnon'olombelo, nefa ny vorona iny vokatra ny rahma ny sahaba ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam tamin'ny vorona iny tsy nanazo izy nandeha nanapopaka trano iny. هل هناك أمثلة أخرى؟ Moa ve tsika possible mahita exemple hafa koa ankoatran'izany? Na exemple hafa ankoatran'ny voalazan'ny cheikh-tsika teo? Fihetsika izay nataon'ny sahaba na nataon'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam rahma ndray tamin'ny hayawanat amin'ny biby. أو ننتقل إلى موضوع آخر؟ Na atsika angambany hiditra amin'ny sujet hafa koa mbana. ما هو الموضوع القادم؟ Na inona zavatra tazana antsika eto zao ty? Voninkazo, fleur, zahara. Nanifikifika ostazy-tsika. ما هو الموضوع القادم؟ Na inona sujet hitantsika zao ty? Zava-maniry ary. بل هن يقولن النبات فالشيخ قال زهرة. No. No. الأخوات. واحد يقول صورة. ايش معنى زهرة؟ ها؟ زهرة. زهرة زهرة. Rose. زهور يعني. زهور. نعرف زهرة، أريدها بالملقاسي. Voninkazo voninkazo. نفسها. نعم. Vivera flera. Vivi. Viavy. Viavy zao ambara fleur ما شاء الله. الأخوات هن الزهرات. Vehivavy ambarany dia fleur amin'ny fomba fijeritsika mpino islam. فنقدر الإخوة والأخوات النساء فهن الزهرات. Zany ambarany fanomezana voninahitra vehivavy mihitsy ao anatin'ny finoana islam, considérentsika fa izy ireo inona? Fleur. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لأم هانئ: أجرنا من أجرت يا أم هانئ. هذه القصة، النبي صلى الله عليه وسلم في فتح مكة أعطى جميع الصحابة عفوا عاما، pardon الجميع إلا خمسة كانوا يؤذونه ويرمون عليه الأذى وأوساخ الحيوانات يضعونها على النبي صلى الله عليه وسلم وأذوه كثيرا وأمسكوه من هنا، منهم عقبة بن معيط. فقال: عفو للجميع إلا خمسة، حتى لو رأيتموهم متعلقين بأستار الكعبة. فجاء أحدهم، هؤلاء الخمسة، إلى أم هانئ وهي قريبة من الرسول صلى الله عليه وسلم والتجأ عندها وطلب منها الحماية. فجاءت أم هانئ إلى المسجد بعد صلاة الفجر وقالت: إني أجرت فلانا. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم وقال للصحابة: هل سمعتم ما سمعت؟ قالوا: نعم. قال: أجرنا من أجرت يا أم هانئ وأعطيناها الحماية مثل ما أعطيتيه الحماية. سبحان الله. فقدر المرأة. ما شاء الله. Hitantsika angamba fa hoe Rasul صلى الله عليه وسلم niala tao Makka, voaroaka nangalain'le fahavalo sika zasy, nandeha findra-monina ta Madina. Après 7 taona zay nipetrarany ta Madina, miverina tao Makka izy tao anatin'ny fandresena. Mazava ho azy fa vahoaka Makka jiaby nameny Rasul صلى الله عليه وسلم famelan-keloka fa tsy olona anankidimy ihany. Olona anankidimy reny tanisain'ny Rasul صلى الله عليه وسلم miaigny na de hitanareo aza re miditra anatin'ny finoana islam, manao ibada farany tsara ohatran'inona, fa zaho kosa ambaran'ny Rasul صلى الله عليه وسلم tsy pardonné an'izy ireo. De inona nataony fihetsika an'ireo ireo olona hafa izay tsy nameny Rasul صلى الله عليه وسلم famindran-keloka reny? Nandeha re, nandeha nitambitamby tamin'iza? Ummi Hani. Ummi Hani amizay navy tamin'ny صلاة العصر ambaran'ny ustadtsika teo. Ummi Hani amizay niteny fa hoe zaho izy أجرنا بمعنى حماية. Ok, naka olona ohatran'izany sy ohatran'izany ao ambany fahefako, ambaran'ny Ummi Hani. De izy koa fa reniny Rasul صلى الله عليه وسلم teny iny, de namaly Rasul صلى الله عليه وسلم hoe zay kosa vonona ambarany haka fahefana zay n'olo ao ambany fahefany Ummi Hani. Hitantsika angamba fa hoe eto karakory famezam-boninahitra ny Rasul صلى الله عليه وسلم ho an'ny zon'ny vehivavy. Vanim-potoana ndreny tsakaraka ino izy iny hindra fo amin'ny alalan'ny Ummi Hani zay vao mivaliny Rasul صلى الله عليه وسلم hindra fo ny tadiavin'izy ireo. هذا الحدث حدث قبل 1400 سنة. Hitantsika angamba fa zany zavatra niseho zany dia fa 1400 zany efa lasa zany fampianarana zany niseho tamin'ny vanim-potoana fa Rasul tsy صلى الله 8 عليه mars وسلم. maray. Tsy nomanina fampimaray. يعني حدث قديما. Ah, zavatra fa ela. النبي صلى الله عليه وسلم أكرم المرأة بهذا. Jereo tsara fa Rasul صلى الله عليه وسلم karakory fanomezany voninahitra n'izany vehivavy zany. لم يقل هذه امرأة وليس لها علاقة بأمور الحرب والسياسة. Tsy niteny Rasul صلى الله عليه وسلم: ah, io kabariky magnagny io, tsisy fidirany ndraiky iny izy io politique. Possible mety nataony Rasul صلى الله عليه وسلم valiteny ohatran'izany ake tamin'ny Ummi Hani, nefa jereo voninahitra izay nameny Ummi Hani tamin'ny vanim-potoana io. في ذلك الوقت كان الرومان واليونان وبعض العرب يحتقرون المرأة. Jereo tsara ambarany fa tamin'ny vanim-potoana io a ireo romaniana sy ireo greka mbola naka ireo vehivavy fahavalo tamin'ny vanim-potoana io. فإذا قابلت أيها الأخوات غيركن نقول: نحن كرمنا الإسلام قبل 1400 سنة. Ke za manokana ambary ny tena aminareo ry anabavy ajaina izany, raha ohatra hitanareo angamba n'olo-kafa ankoatra ny finoana islam, oka nareo irehareha ndraiky ivantara zay islam dia napetraka ny finoana islam ao anatin'ny hasina ndraiky hajana manokana. في دورة ألقيت في بريطانيا لما قدمتها قالت أحد الأخوات: هناك سورة اسمها سورة النساء خاصة لنا في القرآن. ما شاء الله. Fampianarana tahaka an'izao ambarany nataoko tany Birtania, de misy ray tamin'le vehivavy nitsanga ambarany a jereo ambarany voninahitra izay nameny vehivavy, nameny الله عز وجل zay vehivavy a misy sora azy ao anatin'ny Coran de nameny amin'ny anarany hoe سورة النساء. طيب، sora هناك ny vehivavy. هناك أمثلة أخرى على هل ذكر سورة باسم امرأة؟ Eto ambarany fanontaniana mitodika amintsika: moa ve nareo nahita exemple hafa نسأل koa الأخوات. Na anontaniana mitodika amin'ny vehivavy: inona karazana exemple hafa koa mahakasika sora mitondra anaran'ny vehivavy, par exemple ao anatin'ny Coran na? أيوة. Na سورة مريم tahaka ny tenenina ambavitsika teo. أحسنت. ما شاء الله. طيب، والرجال؟ الرجال. سورة التحريم. على قاسم. نعم، أي ليلة تفضل. سورة التحريم. التحريم، اسم. Amin'ny anaran'ny vehivavy mihitsy ambara. اسم. Anarana vehivavy. سورة إبراهيم. إبراهيم. سورة إبراهيم anaran'ny lehilahy. الأخوات. Vehivavy, anaran'ny vehivavy. أسماء الأنبياء. نعم، na sura anaran'ny محمد. Anaran'ny Muhammad. Lehilahy tsy manino Muhammad, Yunus. سورة يوسف. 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 هود. سورة هود، ما شاء الله. ممتاز. سورة نوح، ما شاء الله. ما شاء الله، وماذا أيضا؟ ماذا أيضا؟ إنكم برني سورة لقمان، سورة لقمان. لقمان، ما شاء الله. عمران. آل عمران. سورة آل عمران سنة آل عمران. كله لقمان قال. نعم، لقمان فخلاصة ولا بقي شيء؟ يستطيع يونس. يونس، ما شاء الله. نعم، أمثلة كثيرة جدا، الرجال لهم حظ في القرآن. Volany koa ombivavy koa nomena voninahitra. وكذلك حتى البقرة. سورة البقرة هذه سورة كبيرة طويلة. Hitantsika ny lamany hoe سورة البقرة dia misy sura lava farany lava ao anatin'ny القرآن الكريم. وفيها أحكام كثيرة عن المرأة والطلاق والزواج. Hitantsika koa fa ao anatin'ny سورة البقرة dia misy lalàna maro samihafa mahakasikasika vehivavy amin'ny fomba resaka talaka ndraiky fanambadiana. والطهارة. Sy ny fahadiovana. والاهتمام بالطفل. Ndraiky azo mpampiaro amin'ny ankizy kely sy وحقوق fampinonoana. الطفل أثناء الطلاق، كيف يكون وضع الطفل في الرضاعة ومن ينفق عليه. Sy zon'ny ankizy amin'ny vanim-potoanany reniny izay tratrany talaka, io tokony hanefa azy. يعني الله سبحانه وتعالى يذكرها في القرآن بالتفصيل لضمان حقوق الطفل. سبحان الله، hitantsika angamba fa الله عز وجل aminatin'ny sora io dia nazavaina tsipiriany mihitsy vokatry n'ino izy iny fitsinjovana zon'ny ankizy. نتلوها اليوم، إلى اليوم نتلوها بالتفصيل عن حقوق الطفل. Hitantsika fa hoe andehantsika manompo sady vakitsika ziska androany ty karakory fiarova amin'ny finoana islam zon'ny ankizy zany. كان الخطاب في القرآن دائما يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا، دائما موجه للرجال. Na hitantsika angamba fa ankabetsahany aya ao anatin'ny Qur'an matetika miteny يا أيها الذين آمنوا، يا أيها holy nareo mpino islam, holy nareo mpino islam, miseho amin'ny endrika mitodika amin'ny lehilahy ihany. المتقين، المؤمنين. Ohatran'izany hoe متقين, nareo lehilahy manana تقوى, المؤمنين, ianareo ndian'ny lehilahy manana iman. فجاء النساء إلى النبي صلى الله عليه وسلم قالوا: يا رسول الله، الخطاب والكلام في القرآن دائما موجه إلى الرجال. Dia nisy vehivavy tonga tamin'ny Rasoly صلى الله عليه وسلم teny ô ry iraka ny Allah, ankabetsany aya angambany ao anatin'ny Qur'an mitodika amin'ny lehilahy ihany, ô ry nareo mpino islam lehilahy, ô ry nareo lehilahy manana تقوى. فأنزل الله سبحانه وتعالى هذه الآية: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات القانتين والقانتات الصادقين والصادقات الصابرين والصابرات والخاشعين حتى والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Izy ke ta aorian'ny fitarenina zay nataon'ny صحابيات vehivavy tamin'ny vanim-potoanany Rasolillah reo dia naidina ny الله عز وجل andiny masina io tamin'ny lohantsika hoe milaza hoe إن المسلمين والمسلمات, ireo mpino lehilahy sy mpino vehivavy, والمؤمنين والمؤمنات, sy lehilahy manana iman sy vehivavy manana iman, والقانتين والقانتات, izy ke ta ny farany aty izy ke ta الله عز وجل miteny والذاكرين الله كثيرا والذاكرات, ireo lehilahy izay tsy mitsahatra mahatsiaro الله عز وجل maraina sy hariva, ohatran'izany koa vehivavy, أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما, izy ireo dia nanomanany الله عز وجل famelan-keloka manokana sy ثواب lehibe any ankoatra. فرضي النساء بعد ذلك. Dia aorian'io angamba afa-po tanteraka reo vehivavy tamin'ny vanim-potoana io. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: النساء شقائق الرجال، تساويات مع الرجال. Dia niteny koa Rasoly صلى الله عليه وسلم tamin'ny vanim-potoana fa hoe vehivavy ozy izy dia mpiray tampo amin'ny lehilahy, izay midika hoe vehivavy sy lehilahy dia mitovy zo tanteraka. متى قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا؟ قاله قبل 1400 سنة. Manontany tena ihany antsika oviana moa ny tenenan'ny Rasoly صلى الله عليه وسلم teny zany, oviana tonga tamintsika mpino islam zany fampianarana zany, depuis 1400 années. هذه هي المساواة الحقيقية بين الرجل والمرأة. Jere tsara fa zany ambarany fitovizan-jo amin'ny lehilahy sy vehivavy izay nampianarin'ny finoana islam antsika. ليست المساواة في كل شيء، ولكن مساواة في الحقوق والعدل، إلا ما يخص المرأة. Na izy ma mazava ho azy ambarany tsy amin'ny zavadrehetra ambarany mety hitovy zo. Possible misy zavatra koa any angambany spécial na lehilahy, de misy zavatra koa spécial amin'ny vehivavy. يعني الآن في حقوق المرأة والناشطات لحقوق الإنسان والأمم المتحدة يقولون لابد أن نعطي المرأة حقوقها. هذا جاء جديد، قبل 50 سنة و60 سنة فقط، أما الإسلام كان قبل 1400 سنة. Hitantsika angamba fa hoe feo izay dradradradrainy tandrefana amin'ny vanim-potoana misy antsika zao fa hoe zon'ny vehivavy, zon'ny vehivavy io nge zavatra vao 50 taona taty taoriana e, nefa ny finoana islam nampianatra zany fa amanjato ndraiky amarivony taona efa lasa zay. لابد أن نعرف هذا يعني. Ketsika mpino islam tokony mahafantatra zany tsara ary tokony irehareha koa am'zany fa tsy voakatrano hoe fahafantarana fotsiny. نهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء في الحروب. Hitantsika fa amin'ny ady masina reny Rasoly sallallahu alaihi wasallam nandrara reny mpanaradia anazy fa hoe tsy hamono vehivavy mihitsy na de kely aza. قتل النساء في الحروب، يعني متى صدرت الأوامر أو من حقوق الإنسان وقوانين بحماية المرأة؟ فقط بعد الحرب العالمية الثانية. Atsika zao manontany tena fa hoe oviana moa zay vao tandrefana ndraiky tatsimo commence nametraka zo vehivavy hoe tsy tokony kasina tana amin'ny ady zany? Fô tsy ela nge mbarina aorian'ny Deuxième Guerre mondiale farany teo iny. نهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن عقوق الأمهات. De ohatran'izany koa Rasoly sallallahu alaihi wasallam nandrara mihitsy tsy fanomezan-jo ily vehivavy reninao. وسمح لهن باللهو والمرح المباح. Lahwi bimana? المتعة، ال entertainment. Ah, de ohatran'izany Rasoly sallallahu alaihi wasallam naneky zany vehivavy amin'ny fangalana ambiance halaly, tsy nirarany amin'ny zavatra ohatran'ireny. كانت عائشة رضي الله عنها تريد أن ترى بعض الأشخاص من الحبشة وهم يرقصون في المسجد بالحراب رقص يوم العيد، ولم تستطع لأن الجدار قصير، فجاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وطلبت منه المساعدة، فاتكأ النبي صلى الله عليه وسلم هكذا واتكأت فوقه وانحنى ثم اتكأت فوقه تنظر إلى الحبشة وهم يرقصون. Allahu akbar e, mahery e, masha Allah. Hitantsika angamba Rasoly sallallahu alaihi wasallam hasaro tamin'ny mpiaro ndraiky fanomezany zo vehivavy même na tamin'ny ambiance halal zany. Andro idy ambarany a ireo vahoaka boaka any Ethiopie tao anatin'ny masjidin'ny Nabawi nanao fety reo. Fetin'izy ireo moa karazana tsinjaka zay nataondreo manda épée sy sabatra reny tsinjaka ao anatin'ny masjidin'ny Nabawi. De nengavy koa na Aisha mamatsika Aisha vadin'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam mila hijery zany ambiance nataony sahaba zany, de niondrika koa ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam tambany, de mibabe mamatsika Aisha satria somary fohy moa izy, de mezaka izy mijery amin'ny fomba feno fahendrena. ويسألها صلى الله عليه وسلم: هل انتهيت يا عائشة؟ قل ليس بعد. De Rasoly sallallahu alaihi wasallam sady mibaby azy io manontany miteny hoe fa afa-po ve na Aisha? De Aisha miteny aminazy: ah, mbola tsy haiko. ثم تنتظر ويسألها مرة أخرى: هل انتهيت يا عائشة؟ قل لا، ليس بعد. De averina afaka fotoana vitsivitsy koa Rasolillah manontany azy: Aisha, fa vita sa mbola tsy afa-po anao? Aisha miteny aminazy: non, mbola tsy afa-po za mbarany tamin'ny Rasoly. وينتظر مرة ثم يسألها: هل انتهيت يا عائشة؟ تقول لا، ليس بعد. De averina amin'ny fanonteny indray afaka fotoana vitsivitsy Rasolillah manontany azy: Aisha, mbola tsy tapitra ihany? Aisha miteny aminazy: non, mbola tsy tapitra tamin'ny mbarany tamin'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam. ثم انتهت بعد ذلك. Aoriana fotoana vitsivitsy zay vao nijanona izy. لكنها تريد أن ترسل رسائل للجميع. Eto angambany fa hoe zany fihetsika zany manapita message amintsika rehetra karakory kinakinaka nananany Rasoly sallallahu alaihi wasallam tamin'ny vehivavy. تريد أن تبين كيف يعامل الرسول صلى الله عليه وسلم زوجاته بالحب والتقدير. Allahu akbar, zany fampianarana zany dia mampianatra antsika mihitsy hoe karakory nataony Rasoly sallallahu alaihi wasallam nena ndraiky vadiny ao anatin'ny tokantranon'azy. وهذه دعوة لنا أيها الرجال أن نعامل نساءنا بالحب والتقدير والإحسان إليهن. Ke izany angambany dao antsika lehilahy oka zany hoanana hinakinaka le considérentsika vaditsika reo mba hajaintsika mipetraka antsika amin'ny hasin'ireo manokana. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خيركم خيركم لأهله. وقال صلى الله عليه وسلم أنا خيركم لأهلي. Naam, Rasoul sallallahu alaihi wasallam mampianatra sahaba anazy, mampianatra antsika jiaby, milaza manao hoe izay farany mendrika aminareo izy izay farany mendrika manoloana ny tokantranonazy, amin'ny vadinazy. Ary amin'io toetra io ambaran'ny Rasoulillah, za kosa farany mendrika ambarany manoloana ny tokantrano. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وأيضا تريد أن تقول عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم يحبني كثيرا ويصبر علي. Allahu akbar. Ary amin'ny fihetsika io koa mamantsika Aisha mihitsy mivantara fa hoe karakory fitiavan'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam azy. Ndraiky karakory nataon'ny Rasoulillah nampangoty azy. Mamantsika Aisha radiallahu anha. عن عقوق الأمهات أن قصة حصلت يعني عندنا في الرياض أن أحد الجدات، جدة كبيرة عندها أبناء وأبناء الأبناء، فكانت مريضة في المستشفى ولها أولاد كثيرون وبنات كثيرون وأحفاد أيضا أكثر، فكانوا يزورونها ويهتمون بها ويأتون بشكل كبير، وعندها غرفة كبيرة. فقالت أحد الممرضات الغربية، ضمنها من أوروبا ومن أمريكا، فسألت أحد أبنائها، قالت: هل هذه ملكة أو امرأة مسؤولة في الدولة؟ قال: لا، هذه أمنا. قال: فقط؟ قال: فقط. قال: نحن أمنا ونحبها ونأتي نزورها ونطمئن عليها. ثم بكت وقالت: أنا لي ولد وبنت لا يسألون عني إلا فقط في العيد مرة في السنة، ويكتبون لي فقط بطاقة. أتمنى أن أعيش 4 أشهر هكذا ملكة ثم أموت. Jereo ambarany teboka manaraka moa mahakasika hoe fanajana ireo ray aman-dreny. Tantara zay niseho tany Riady ambarany taminay indray andro a, navy nisy vehivavy antitra izay efa manana zanaka ary fa manana zafy ndraiky zafiafy, narary izy tamin'ny hopitaly ambarany. Raha vao mipetraka tao anatin'ny hopitaly izy ambarany, ireo zanaka anazy ndraiky zafy ndraiky zafiafinazy ireo tsy mitsahatra mihitsy tonga aminy ao anatin'ny hopitaly, mamangy azy. De nisy vehivavy anankiray boaka any Eropa nahita fihetsika zay niseho zany, de gaga zany, nanontany olona izay mpamangy reny hoe moa ve vehivavy ty ve anisan'ny ampanjaka na hoe vehivavy manana toerana manokana amin'ny tanànanareo eto? De namaly ankizy ireny: aa io ambarany tsy ino fa tsy hoe ray aman-dreninay, dadinay izy io ndraiky dadibenay. De latsa-dranomaso ambarany vehivavy nanontany iny. De niteny ambarany hoe: za mbarany mba maniry tonga amin'ny toerana zay misy azy io. Za mbarany misy zanaka ndraiky zanako tsy ary mba nahatsiaro za fa tsy hoe mivanim-potoana ambony kindraindray, possible tsy miantso za koa fa mandefa taratasy aminakay atao bonne fête ndraiky asa mazava tsara amitsika ke za mbara maniry tonga amin'ny toerana zay misy dadinareo, même nata 4 mois fotsiny amin'ny fiainako manontolo fitazangalay Zanahary maty. La ilaha illallah. تعيش 4 أشهر هذه الحياة بالحنان والتواصل والمحبة ثم تموت. Za mbara naniry même nata anatin'ny 4 volana fotsiny a miaina anatin'ino izy iny fitiavana tahaka an'izany ndraiky hinakinaka fitazangalainy Allahu azza wa jalla oleny fa tsisy problème ao. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بالإحسان إلى الأم ثلاث مرات وإلى الأب مرة واحدة. Hitantsika angamba fa hoe Rasoul sallallahu alaihi wasallam nampianatra antsika mihitsy hoe nandidy antsika mpino islam zany hanao soa ho an'ny ray aman-drenitsika, ho amin'ny mamantsika, amin'ny hadisy zay fantatra antsika hoe napodininy telo, amin'ny papantsika kosa napodininy ray fotsiny. Vokatra ny hoe hinakinaka amin'ny vehivavy zany tokony ataontsika matilatra amin'ny renitsika. حب النبي صلى الله عليه وسلم لخديجة يحتاج أيضا محاضرات عن كيف كان يعاملها وتعامله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه. Na raha ilaza angambany antsika mahakasika tantara fitiavan'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam mamantsika Khadija io, angamba mila fotoana hafa manokana mihitsy hoe karakory nataon'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam niananiana taminazy ndraiky nakaty azy ndraiky nanana hinakinaka mamantsika Khadija radiallahu anha. وكان يوم وفاتها سمي عام الحزن، هذه السنة سميت عام الحزن لوفاتها رضي الله عنها. Jere tsara ambarany fa hoe voninahitra manokana fanomezan'ny Khadija zany fa tamin'ny taona izay nafatesan'ny mamantsika Khadija nameny Rasoul sallallahu alaihi wasallam anarana mihitsy taona io, napetraka any amin'ny anarana hoe taona ny alahelo satria niady tamin'ny vanim-potoana io mamantsika Khadija radiallahu anha. بعد وفاتها كان يكرم صديقاتها إذا جاءوا أو جئنا يزورنا النبي صلى الله عليه وسلم وعائشة. Na hitantsika koa fa aorian'ny fahafatesan'ny mamantsika Khadija izy koa reny namany Khadija reny afaka ny mandeha mamango Rasoul sallallahu alaihi wasallam dia. Raisiny tsara ndraiky hajainy tsara apetrony tsara ao anatin'ny tranony Khadija ireny namany ireny. وكان يكثر ذكر خديجة رضي الله عنها بعد موتها حتى غارت، شعرت بالغيرة عائشة رضي الله عنها، وقالت: لقد أبدلك الله بفتاة جميلة. Ah, hitantsika koa fa hoe aorian'ny fahafatesan'ny mamantsika Khadija, tsy hoe izy nangina fotsiny, tsy mitsahatra izy midoeka Khadija manoloana an'ireo vadinazy ireo, isika tamin'ny mamantsika Aisha nanjary niteraka koa ny karazana fialona tamin'ny fonazy, niteny hoe: Eh Rasoulillah, Allah ange fa namendragnahary magnaingy tsara mandiratra Khadija e. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا، هي آوتني وساعدتني وأعطتني الحماية وأعطتني من مالها كثيرا وواستني حينما كنت خائفا عندما جاء جبريل في أول الوحي، فلها صدقات كثيرة على النبي صلى الله عليه وسلم. Tamin'ny vanim-potoana iny, valinteny nambaran'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam tamin'ny mamantsika Aisha teny non ambarany jereo tsara fa Khadija ambarany navita adidy maro samihafa tamiko izy, ambarany nanampy za tamin'ny arenany izy koa, nisan'ny nazahoako zanaka lehilahy maro samihafa. Ankoatran'io, tamin'ny vanim-potoanany wahy voalohany jotsy tamiko boka tamin'ny tendrombohitrany voalohany Iqra iny izy, nandeha niazakazaka tamin'ny Khadija, dia Khadija voalohany no nampitony fona azy, ary izy anisan'ny nanampy za tamin'ny vanim-potoanany zany enjeny vahoaka Makka tamin'ny vanim-potoana. انظروا إلى هذا الوفاء من النبي صلى الله عليه وسلم إلى زوجته التي توفت. Jereo angamba, jereo tsara ambarany karazana wafa, tsy wafa zany zay midika hoe tsy mba hoe mivadika pataloha mihitsy Rasoul sallallahu alaihi wasallam tamin'ny Khadija, même natao izy fa tsy tamin'ny donia. Maro amintsika lehilahy manko ny anty izy koa vadinao fa tsy matoe vavy iny amilava, nefa ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam tsy manana fihetsika ohatran'izany. صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alaihi wasallam. Nam sallu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. وقال صلى الله عليه وسلم: من رزقه الله ثلاث بنات أو ثلاث أخوات أو بنتين أو أختين وصبر عليهن وأحسن إليهن أدخله الله الجنة. Subhanallah. Rasul sallallahu alaihi wasallam mbola miteny koa n'iza ambarany namin Allahu azza wa jalla zanaka vehivavy anankitelo na zanaka viavy anankiroa na zanaka viavy anankiray, vita izy nanana sabra tamin'ny zanakany io amin'ny lalan'ny fitezany ary nitezainy tsara, inona valisoa azony? Ho amin Allahu azza wa jalla paradisa izy amin'ny taiza zay nataony tamin'ny vehivavy zanakany. وهذه دعوة لنا نحن الرجال أن نحسن إلى زوجاتنا وبناتنا وأخواتنا ونصبر عليهن. Ary zany angamba karazana fampianarana ho antsika lehilahy hatonga antsika zany ho atahotra Allahu azza wa jalla sy hanao soa amin'ny vaditsika sy amin'ireo zanaka vavitsika rehetra. وقال الراوي الحديث: يمكن لو قلنا له لو بنتا واحدة أو أختا واحدة لوافق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mazava ho azy angamba fa ireo olona nanapita hadisy tamintsika ny teny hoe même misy koa reo nanontany Rasoly sallallahu alaihi wasallam na de zanaka ray aza na hoe anabavy anankiray, mbo namalina an'ireo Rasoly sallallahu alaihi wasallam, mbo nekeny fa hoe tafiditra anatin'ny paradisan'ny Allahu azza wa jalla ho nanao soa zany. وكان صلى الله عليه وسلم كما قلنا يحسن إلى الزوجات والأمهات. Fantatra antsika angamba fa Rasoly sallallahu alaihi wasallam dia nanao endrika tsara manoloana ny vadiny sy anoloan'ireo ray aman-dreny maro samihafa. وكان صلى الله عليه وسلم يستشير، consult النساء ويعاملهن بالحسنى. Ary fantatra antsika fa Rasoly sallallahu alaihi wasallam tsy mba nanambany vehivavy zany, fa contraire izy maka soso-kevitra amin'ireo vehivavy sy miaina tsara miaraka amin'ireo vehivavy ireo. هناك حادثة استشار فيها النبي صلى الله عليه وسلم أحد الصحابيات استشارة سياسية مهمة وأعطته رأيا جيدا. من هي هذه الصحابية؟ Na mazava ho azy ambara fanavy nisy fihetsika niseho tamin'ny vanim-potoanany Rasoly sallallahu alaihi wasallam izay nazahoany soso-kevitra nazo tamin'ny vehivavy ary nahomby soso-kevitra zany. Iantsika ambara matsapa matsiaro anaran'ny vehivavy zany. من هذه الصحابة? Ia zany vehivavy zany? Nam navy nisy fihetsika niseho tamin'ny vanim-potoanany Rasoly sallallahu alaihi wasallam, de naka soso-kevitra Rasolillah tamin'ny sahaba anazy vehivavy no namavaha olana tamin'ny vanim-potoana io. Iantsika mahatsiaro anaran'izany vehivavy zany, Cheikh Isa? أم سلمة. أم سلمة. أم سلمة، أحسنت، نعطيه جائزة يا شيخ. نعم. في أي حادثة؟ لا يستحق جائزة. لماذا؟ نعم, valintenin'ny Cheikh Isa ma Ummu Salama tamin'ny tadidio tamin'inona zavatra niseho? Anao mila cadeau, madame Sandela. Allez, le madame. ما شاء الله. لا لا. أنا leçon izy, ما شاء الله. جزاك الله خير. استسرق. من أين؟ شيخنا جزاك الله خير شيخ. أم سلمة رضي الله عنها في ذلك الوقت قبل 1400 سنة. Umm Salama ambarany radiallahu anha namoaka fihetsika zany novina presque fa misy 1400 années lasa zay. أعطاها النبي صلى الله عليه وسلم هذه المكانة وقبل رأيها. Dia nameny Rasoly sallallahu alaihi wasallam toerana ambony izy ary niraisin'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam soso-kevitra izay natolotra. ماذا حدث؟ النبي صلى الله عليه وسلم جاء مع الصحابة ووعدهم أن يؤدوا العمرة. Inona zavatra niseho tamin'ny vanim-potoana io? Rasoly sallallahu alaihi wasallam niaraka tamin'ireo sahaba anazy nivoaka tany Madina ary izy ambara i ary Rasoly sallallahu alaihi wasallam niteny tamin'ireo fa tsy ka andeha hanatanteraka Umra any Makkatul Mukarrama. فلما جاءوا إلى مكة قالت قريش لا لا نسمح لكم، وهم لهم 5 سنوات أو 6 سنوات لم يروا مكة بلدهم الذي ولدوا فيه، قالوا لا نسمح لكم، ارجعوا إلى المدينة ثم العام القادم تأتون وتؤدون عمرة. فاتفقوا مع النبي صلى الله عليه وسلم بذلك. Naam, reo izy koa fa navy fa marikitra Makka sakanan'ireo vahoaka ny Quraish vahoaka ny Makka tamin'ny vanim-potoana a podiana ambaranareo fa amin'ny taona avy anareo mipody. Fantatra antsika tsara fa Makka angambany tanindrazandreo reo jiaby eo ankamaroazandreo presque teraka Makka ary rehefa misy presque 5 ans tsy ary nahita Makka tamin'ny vanim-potoana io. Reo avy andeha natanteraka ibada umra zany sakanan'ny Quraish alenareo mipody fa amin'ny taona avy anareo mipody. Alenareo mody fa amin'ny taona avy anareo mipody dia nanao karazana fifanarahana. Fifanarahana an-tsoratra fanaovana ilay Quraish tamin'ny vanim-potoana io. النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم بعد ذلك قال احلقوا رؤوسكم وانحروا الهدي الذي جئت به واذبحوه ونرجع إلى المدينة بدون عمرة. فالصحابة أول مرة في حياتهم لا ينفذون، استغربوا، كانوا يعني حزينين، لم يطبقوا أمر النبي صلى الله عليه وسلم. Naam, iny zavatra niseho tamin'ny vanim-potoana io, izy koa fa vita zany fanarahana nataon'ny Rasolillah ndraiky Quraish, Rasolillah amizay nitodi-doha tamin'ny sahaba miteny manao hoe vonina re daholo ambara amin'ny biby fiompy izay nandehantsika boaka Madina izay aorina nombre tokony tapaintsika, dia lasa lehilahy jiaby samy manala volony. Dia inona zavatra nandalo? Sahaba taitra tamin'ny vanim-potoana io. Ankabetsahandreo aza tsy mila natanteraka. Ary io vao première fois sahaba karazany hoe nidongy tsy hanatanteraka amr'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam. فخاف النبي صلى الله عليه وسلم عليهم أن يصيبهم العذاب فذهب إلى خيمة أم سلمة وقال لها هذا الأمر، فقالت اذهب أنت واحلق انحر غنمك أو بعير وأحلق رأسك وسيرونك ويتبعونك. Mazava ho azy angambany fa hoe natahotra Rasoly sallallahu alaihi wasallam sao dia hiharan'ny sazin'ny Allahu azza wa jalla sahaba, satria fantatra antsika tsara fa fanarahantsika didin'ny Rasolillah obligatoire amintsika, ary izy koa tsika midongy amin'izany mahazo sazin'ny Allahu subhanahu wa ta'ala. Dia inona zavatra nataon'ny Rasolillah? Nandeha kony izy nandeha tamin'ny toerana izay nisy Umm Salama. Izy nangalaka soso-kevitra an'i Umm Salama. Avy hatrany Umm Salama niteny taminazy hoe, Ya Rasulallah, mivoaha ambaranao, vonio ambaran'ny biby izay nentinao, dia asoro ambaran'ny volonao, jereo tsara fa avy hatrany ireo mpanara-dia anareo tsy maintsy hanatanteraka fihetsika izay nataonao. فأشارت عليه بهذا الرأي الذي لما رأوا الصحابة ما فعل النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة نحروا هديهم وحلقوا رؤوسهم وندموا على أنهم عصوا الرسول صلى الله عليه وسلم. Subhanallah. Jereo tsara fa aorian'ny soso-kevitra izay natolotra an'i Umm Salama zany, nitateran'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam avy hatrany ireo sahaba jiaby dia nanatanteraka izany famonoana biby izany sy nanapaka volondreo, ary ireo angamba no nahatsapa tena fa hoe diso tanteraka ireo nidongy tamin'ny adidy izay nitakian'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam. ولذلك الإسلام كرم المرأة وأعطاها حقها قبل 1400 سنة. Eto angamba ny lesona tiantsika tongavana fa hoe finoana islamitsika io dia nanome zo ny vehivavy sy nanaja azy depuis 1400 années lasa zay. فأنتن أيها الأخوات ينبغي أن تفخروا أنكن مسلمات وأن الإسلام أعطاكن الحق قبل 1400 سنة. Ke anareo ry anabavy hajaina isany angamba no tokony hirehareha ndraiky hivantara anareo nitsongay Allahu azza wa jalla fidinina zao islam, ary anareo dia nahazo izany voninahitra sy hasina mahafinaritra zany boaka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. وأخبرنا الأخريات المسلمات وأخبرنا أيضا غير المسلمات أن الإسلام كرمكن. Ary aoka nareo ambarany hanapita izany fampianarana izany amin'ny rahavavinareo mpino Islam sy amin'ireo rahavavinareo hafa izay tsy Islam fa hoe finoana Islam dia nanaja sy nanome voninahitra anareo vehivavy ireo. قبل 1400 سنة كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا انتهى من خطبة الرجال يوم العيد يذهب مع بلال إلى الخلف للنساء ويلقي عليهن خطبة أخرى. لماذا لا نعمل في هذا العصر؟ العصر من الميكروفون الآن. Naam, i Cheikh-tsika koa mitantara ambarany tamin'ny vanim-potoanan'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam isaka après khutba izay ataony amin'ny Eid iny miaraka amin'ny lehilahy reny dia andesiny Bilal ambarany ao ambadika ny toerana ao avorony koa vehivavy dia izy manao khutba spécial ho an'ireo vehivavy ireo. Subhanallah, karazana fanomezana voninahitra manokana mihitsy ho anareo vehivavy zany. لماذا لا نفعله في هذا العصر؟ Naam, za ty no nanontany fa maninona moa tsy ataontsika zany amin'ny vanim-potoana misy antsika zao ty? هناك ميكروفون يسمع الصوت البعيد. Izy ny teny ambarany fa misy microphone zao ty, feo jiaby fa miparitaka amin'olo jiaby. Satria taloha zany possible feo manko sarotra fitongavany amin'ny vehivavy toujours amin'ny toerana afara fotsiny. Dia inona nataon'ny Rasolillah après izy manao khutba reny dia maka toerana manokana iny tsy izy manao khutba koa na ny spécial na ny vehivavy. في ذلك الوقت كان النصارى يعتبرون المرأة شيطان وأنها نجسة، واليهود أيضا. Naam, jere tsara fa taloha tany ange ireo kristianina dia considéren'ireo mihitsy fa vehivavy shaitany, loto, shaitany. Nefa jereo voninahitra izay nanapetrany. يقولون هل الروح روح إنسان أو روح شيطان؟ Ary re manontany tena, est-ce que vehivavy io manana fanahin'ny zanak'olombelona sa fa fanahin'ny shaitany? Masaka anatin'ny jerineo ohatrany zany. Ary anisan'ny fampianarana io fa nanoka babatsika Adam tanatin'ny Coran. وكان العرب قبل الإسلام إذا مات زوج المرأة يضعون عليها رداء مثل هذا ويقولون هذه لي، كأنها كرسي، قطعة أثاث. يضعون عليها رداء. مرة ثانية. كان النساء في الجاهلية إذا مات زوجها يأتي أخوها أو يأتي ابن هذا الزوج بزوجة أخرى ويضع عنها بطانية أو رداء مثل هذا ويضعها عليها، يعني أن هذه علامة أن هذه لي، أصبحت ملكيتي، وكأنها قطعة أثاث أو كأنها كرسي. Naam, ary tamin'ny vanim-potoanany habadoana tany koa mbarandreo izy koa vehivavy zany fa maty vadinazy dia inona zavatra ataondreo? Angalaina vehivavy iny, ampidirina anatin'iny izy iny, ampidirina anatin'ny drap na ampidirina anatin'ny bodofotsy dia fonosana, dia karazana fananan'olon-kafa, tsy hoe karaha hoe zavatra hoe afindrafindra fotsiny izy tena fananana iny dia efa maty anazy hoe fa lasa fananana, zavatra tsisy voninahitra mihitsy taloha tamin'ny vanim-potoana tany, tamin'ny vanim-potoan'ny habadoana. وقد خصص النبي صلى الله عليه وسلم يوما لتعليم المرأة. Ary hitantsika koa fa tamin'ny vanim-potoanan'ny Rasoul sallallahu alaihi wasallam dia nameny fotoana manokana mihitsy fampianaran'ireo vehivavy tamin'ny vanim-potoana anazy. وكان كل يوم يخصص درسا مع أهله لتعليمه. Ary ohatran'izany Rasoul sallallahu alaihi wasallam tsy nataony ambany zavatra mihitsy ireo vadiny fa isan'ny sanandro izy manokana fotoana fampianaran'ireo vadinazy. وكان يستمع إليهن ويصغي إليهن يتحدثن، لا يتركهن ولا يستمع إليهن. Ary izy koa tsy mba manao fihetsika izay ataon'ny lehilahy amin'ny vanim-potoana misy nantsika zao ty hoe tsinontsinoavy ny vadiny, fa Rasoul sallallahu alaihi wasallam dia manome sofiny ho an'ny vadiny mba miheno fitaraina izay atolotra amin'ny vadiny izy ireo. وهذه نحن الرجال لا بد أن نسمع كثيرا إلى النساء. Ke eto angamba ny tiako tongavana ho antsika lehilahy mba oka antsika mba hiheno vadintsika matetitetika ihany koa. النساء يحبون الحديث الكثير. Mazava ho azy vehivavy ambarany possible mahavita miteny maro ary reo maniry mihitsy antsika mba hitandrenana. فلا بد أن نتحمل. Ke antsika tokony mahazaka izany hein. I après izy mitandremy mamantsika Aisha izy boka avy eo miteny aminazy masha Allah nambarany mahavita manampita zavatra tsara mandilitra lehilahy maro samihafa. وهذا حديث أم زرع. اسم الحديث أم زرع. Ary zany hadith zany namen'ireo manam-pahaizana anarina hoe mamany Zara, Ummu Zara. حديث طويل. Hadith io ambarany lava be. والنبي صلى الله عليه وسلم يسمع لها. Ndraiky Rasulullah tsy mba kivy mihitsy izy miheno ihany, miheno mamantsika Aisha tamin'ny تحدثه عن أنواع الأزواج وكيف تصرفوا مع زوجاتهم. Ndraiky ino tamin'ny vanim-potoana io mamantsika Aisha zany tantara amin'ny Rasulullah ireny karazany lehilahy ndraiky karakory ataondreo miaina ndraiky vadindreo. فقال صلى الله عليه وسلم في الأخير سأكون أنا أفضل منهم لك. Dia tamin'ny vanim-potoana io zany Rasul sallallahu alaihi wasallam teny tamin'ny mamantsika Aisha zaho ndraiky ambara mba hiezaka ho lehilahy mendrika mandilatra olo reny manoloana anao ry vadiko. وقال صلى الله عليه وسلم استوصوا بالنساء خيرا كونوا رحيمين بالنساء. Dia Rasoly sallallahu alaihi wasallam koa mbola mananatra antsika mpino islam hoe aoka ianareo hanana hinakinaka amin'ny vehivavy. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان رحيما وكان يوصينا بالرحمة بالنساء والإحسان إليهم. Ary mazava ho azy angamba fa Rasoly sallallahu alaihi wasallam dia be hinakinaka zany ary izy mihitsy nanapetraka petrabolana ho antsika rehetra aoka antsika mba hanana hinakinaka sy indra fo amin'ny ireny vadintsika ireny. النساء يعني لابد أن نحسن إليهن، فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول ما أحسن إليهن إلا كريم، رجل نبيل في الأخلاق. Mazava ho azy ambarany fa hoe antsika takian'ny finoana islama hanao soa amin'ny vehivavintsika reny, amin'ny vadintsika reny. Dia Rasoly sallallahu alaihi wasallam mbola midera ihany fa hoe tsy misy n'iza n'iniza ambarany nanao soa amin'ny vadiny afa-tsy hoe olona hendry sy olona mendri-piderana. وما أساء إليهن إلا شخص لئيم سيء الطباع والأخلاق. Ary mazava ho azy fa tsy misy olona ambarany nanao tsinontsinona sy nanambany vadiny afa-tsy hoe olona tsy manjary amin'ny fiarahamonina. وقال خيركم خيركم لأهله. Ary ino tonga Rasolillah niteny fa hoe izay farany mendrika aminareo dia farany mendrika manoloana amin'ny vadiny. وقال صلى الله عليه وسلم لا تضربوا النساء يا عباد الله. Dia Rasoly sallallahu alaihi wasallam mbola miteny hoe aoka ianareo tsy kasy tena, tsy kasy tana vehivavy ry mpanompona Allahu azza wa jalla. الضرب الذي جاء في القرآن ليس ضربا قويا ومبرحا ومؤذيا. Hitantsika na dia vango izay tonga ao anatin'ny Kor'any vadinazo koa misy zavatra tsy mety kapoana, le kapoka io dia tsy tokony kapoka hoe andratra ndraiky hatonga vadinao hitaraina. الدرجة الأولى ننصح النساء أولا، إذا كانت عملت مشكلة ننصحها ونعظها. Jereo ambarany fa vadinazo koa izy manao problème zavatra izay tsy tianao, voalohany izy tokony inona hanaronaro tsaika izy voalohany. والخطوة الثانية نهجرها نتركها. Dia zavatra faharoa ambarany inona anaovana hijra izy na menana ambosiny aminareo matory matinany raha fesanao kely izy. إذا لم تستجب، الخطوة الثالثة، إذا لم تستجب نضربها ضربا هكذا هكذا، ليس ضربا قويا. Na ary étape fahatelo ambarany raha ohatra izy mbola tsy nanaiky zany amin'ny fananaranao ndraiky firafesanao azy dia kaponao izy ambarany fa kapoka zay ataonao azy ambarany tsy mba hoe kapoka mafy fa tahaka ny kapoka zay natao teo somary malefaka fanehoana fotsiny hatezerana amin'ny zavatra izay tsy mety فقط natao. هو رمزي رمزي أنك غاضب عليها وتضربها هكذا. Io ambarany karazana fanehoanao fotsiny fa hoe tsy mety le fihetsika nataony fa tsy hoe tanjona anao andeha hikapoka azy. ولا نضرب الوجه. Ary antsika angamba tsy tokony hoe tsy tokony hanome kôvy vady zany. أعطيكم قصة قبل أن نتوقف. Ameko tantara kely ambaranareo alohan'ny antsika hitsahatra. هناك شخص عربي كان يدرس في أمريكا وكانت زوجته لا تطيعه وتذهب إلى الرجال مختلطين وفي الحفلات وهو يمنعها وهي لا تستجيب. Jereo mbarany tantara ty navy nisy lehilahy arabo anankiray mbarany nandeha nianatra tany Amerika dia tany izy boka avy eo nandeha nanambady. Raha vao nanambady tany izy ambarany vadinazy tsy mba manaraka azy mihitsy, tsy mankatoa azy, contraire aza vadinazy mandeha miaramiaraka amin'ny lehilahy maro samihafa mamonjy fety ndraiky disco maro samihafa. فجاء يشتكي إلى إمام المسجد. Ke nandeha angamba ny lehilahy iny nandeha nitaraina tamin'ny imamul masjid izay mitoerana izay misy azy. فقال له الإمام هل وعظتها ونصحتها؟ Dia niteny taminazy imamo moa ve fananaranao vadinao? قال نعم ولكن هي التي تنصحني وتعظني. Dia niteny nangarabony eo ambarany fananarako izy fa contraire izy koa ndro mananatra zaho e. هل هجرتها وتركتها في السرير؟ Dia niteny le imamul masjid niteny taminazy ke fandrafesana azy fanamena lambosy izy amin'ny alina. قال هي التي تهجرني. Dia niteny taminazy nangarabona contraire izy mihitsy ndro miravo zany ndraiky manome lambosy. فقال هل ضربتها وأنت غاضب؟ Naam, dia niteny koa imamul masjid moa ve fankasiana tana amin'ny endrika moramora izy reny nameloko reny? قال لا. Dia niteny azy izy iny nangarabo niteny non za mbola tsy nikasy tana azy. قال اذهب إليها إذا أرادت أن تخرج إلى الخارج قل لا تذهبي واضربها ضربة من هنا وأنت غاضب. Lasa ambarany miverina aminazy dia mivanim-potoana izy mila hivoaka amin'ny alina iny sakano izy dia kapo moramora izy na tsy mahazo mivoaka androany ty. فلما جاء إلى البيت بعد يومين أو ثلاثة أو أسبوع قالت أريد أن أخرج. Dia raha vao miverina tamin'ny trano amizay zany langarabo iny ambarany après 2 semaines na 3 semaines kandreo na foa shaitoany vehivavy iny tena za fa mila hiboaka ndraikindraiky. فطبق نصيحة الشيخ وتشجع وقال لا لا تخرجي وضربه. Dia nitaterany avy hatrany angamba ny fananarana izay nazony tamin'ny Imam al-Masjid niteny hoe tsy mahazo mivoaka anao dia nikasiny tanana moramora izy. فقالت المرأة نعم أريدك منذ مدة من زمان أين أنت؟ Dia namaly azy ambara ny vadinazy iny teny hoe ewa za ambara mila karaha ndre taminà rangola jiaby iny tay ana rangola jiaby iny tsy ary lehilahy za. أريدك أن تكون رجلا مسيطرا قويا. Za ambara ny rangola jiaby iny nihira naniry hoe anao lehilahy mahavita midominy aminakay. فلم تخرج وجلست في البيت. Ke nanjary tsy mivoaka vehivavy iny nanjary mipetraka tao an-trano izy. فهذا علاج المرأة التي طبقنا على عدة مراحل علاج بسيط. Ke eto angambany hoe karazana hoe vahaolona izay miseho anatin'ny trano amin'ny étape maro samihafa reny ambarany vahaolona tokony ampiharitsika. فجاء هذا الرجل إلى أمام المسجد ودخل المسجد ونظر إلى الإمام قال يا إمام الخطة نجحت. Dia izy koa fa tafavoaka ambarany le i zavatra niteny nataony tamin'ny vadiny iny dia avy hatrany rangahy iny tonga tamin'ny Imam al-Majid izy nafetsika izay maneho haravoana hoe imam ambarany tatery nety ambarany plan izay nataontsika nety plan izay nataontsika. فهكذا نعامل النساء لكن الأفضل أن نعامل النساء بالحسنى ونحسن إليهن. Ohatran'izany ambarany tokony ataontsika amin'ny vaditsika fa mbo tena tsara kosa izy koa iainantsika amin'ny endrika feno fahendrena ndraiky feno hinakinaka amin'ny vaditsika inshallah.